Faly manolotra ny arahaba omba ampirarian-tsoa antsika rehetra mpiara-mitrandraka ny haren'ny teny sy ny fahendrena malagasy eto amin'ny takalo dinika AMOROM-PATANA anio. Nomena hitondra ny teny moa ny tenako eto amin'ny fanolorana koa adidy tsy iolahana fa dia raisina arak'izay manandrify. Ialako tsiny anefa fa noho ny tampoka ihany azo lazaina hoe ny tampoka tsy mahalehilahy fotsiny fa mety ho tampoka tsy mahavehivavy koa ka dia mety isy ny teny diso, isy ny teny latsaka, isy ny tsy lavorary ka dia aza raisina ho tsiniky tompoko fa dia efa miala saloha ifito avy hatrany aho ary mibaboka eo anatrenareo raha misy ny tsy tomombana. Manaraka izany araka ny efa ny hitantsika tamin'ny lohateny izay natolotra tamintsika iny dia mikasika ny ohabolana no hovava atsika rahantsika mandinika sy mitapatapakahatra eto anio. Ny lohateny moa araka ny voalaza dia hoe ny ohabolana zava-kanto vita amin'ny teny ifandraisana maneran-tany. Koa everiko fa tsy ho be sasy intsony isika eo amin'ny fanolorana fa nandeha ataontsika toy ny ady mangany kirijavola izy ity ka dia avy hatrany dia ny voamasiny no pitsirina. Koa manasantsika ampitiavana sy ampanajana ary tompoko anaraka ity velakevitra ity izay iarahako indrindra koa amin'Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile filohan'ny sampana Côte d'Ivoire izay arabaitsika eto manokana amin'izao fotoana izao noho ny tolo-tanana lehibe izay ataony ary ho hitantsika fa zava-baovao zava-tsoa no atolony eto anio. Koa manasantsika tompoko, manasantsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra indrindra tompoko. Eny ary, anamboatra kely ny efijeritsika dia afaka manomboka avy hatrany. Araka ny voalaza teo am-piandohana, ny velakevitra izay hoentintsika anio iarahantsika mahamahava eto dia ny ohabolana zava-kanto vita amin'ny teny ifandraisana maneran-tany. Ifandimby eto izahay sy Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile ka ny tenako no anokatra ny tapany voalohany amin'ity velakevitra ity ary anolotra izany amintsika. Misy ny famaritana atao dia ny aty am-piandohana. Mino fa fantatry ny maro amintsika io teny io, io fehezanteny hoe zava-kanto vita amin'ny teny io. Satria avy ao amin'ny boky izay nosoratan'ny profesora Rajaona Simeon mitondra ny lohateny hoe ny zava-kanto vita amin'ny teny na ny sariteny eo amin'ny fomba filazany zavatra no nindramana ity lohatenin'ny velakevitra ity. Noho izany rariny sy hitsiny raha ny famaritana nomeny no averiko eto. Toy izao ny filazany momba ny zava-kanto vita amin'ny teny. Ny amin'ny famoronana zava-kanto vita amin'ny teny dia iaraha-mahalala fa tsy mandeha ho azy ny fampiasana ny teny. Tsy avy hatrany dia azo ampiasaina ny fitaovana amoronana zava-kanto ny fiteny andavanandro fa mila fanamboarana, fiangaliana, fikajiana manokana. Sahala amin'ny hoe hafa ny famindra rehefa mandeha ary hafa ny mpamindra rehefa mandihy. Raha mikasika ny sariteny indray dia toy izao ny voalazany. Tsy maintsy misy endri-javatra mihataka amin'ny fiainana andavanandro ny teny ampiasaina anaovana zava-kanto. Ny zava-kanto tokoa mantsy dia manaitra satria tsy andrasana. Tsy maintsy misy endri-javatra eo amin'ny fiteny tsy fahita, tsy mahazatra, koa ireny no antsoina hoe figura. Raha fitinina izany, ny sariteny dia ireo fomba ety milaza zavatra, misy endriny mihataka amin'ny fiteny andavanandro eo amin'ny fanehoana ny hevitra sy ny fihetsi-po. Raha toy izay ny famaritana dia velona ho azy ny onon-tany. Ankehitriny, raha ireo famaritana ireo no raisitsika ho masotsivana ety mamaritra ny ohabolana, velona ny fanontaniana. Mahafeno azy ve? Mahafeno izany ve
ity lovatsofina navelany taolorazantsika ary tsy tontan'ny ela ity, mila fanamboarana, mila fiangaliana, fikajiana manokana ve ny famoronana ohabolana. Ary indray misy hevitra mihataka amin'ny fiainana andavanandro ve ny teny ampiasaina ao amin'ny ohabolana. Hita ao anatin'ireny ohabolana na tety vanim-potoana ireny ve ny antsoina hoe figure de style, na ilay endri-javatra tsy fahita, manaitra sy manintona, mampiaiky volana hoe Zava-kanto ny. Rajonina Simeon ihany no andeha avelantsika amaly. Hoy izy, miovaova ny fandraisan'ny olona izany hoe misy endriny izany. Ny tsy misy endriny anio, mety ho hitan'ny olona misy endriny rahampitso. Raha hijery ny ohabolana ary tsika, inona no azo lazaina? Raha ny tomba ny ivelany sy ny jery maika, dia toa mifanohitra amin'ny izay voalaza teo no hita. Misy ve miataka amin'ny fiainana andavanandro, amin'ny fiteny andavanandro, misy ve angolangolan-teny? Fa rehefa dinihana, toa ny fiteny andavanandro ihany no ampiasaina, toa ny fiainana andavanandro ihany no tanisaina. Ino kely ange? Masabary maito kitoza ka ny tiako no atandriny ahy. Na ny vary, na ny kitoza, dia samy sakafo fahita andavanandro. Koa azo lazaina ho kanto ve izany? Raha oharina amin'ny diavola-pararano sy ny farihy manganoana. Sa kosa tonga amin'ilay fiteny hoe sasan'angy samihafa izany. Azo lazaina ho zava-kanto vita amin'ny teny ary ve ny ohabolana. Misy koa ve masivana hafa tokony hanampy na ampifandanjana amin'ireo voalaza roa teo aloha. Ny toy ny lohatenin'ny boky no mamaly izay. Teny hoe ny sary teny eo amin'ny fomba filazan-javatra no mahazava-kanto ny ohabolana. Ka andeha ary ho jerentsika ny heviteny enti-manana marina izany, sy anaovana ny fanadihadiana aoriana kely eo. Raha jerentsika ny teny ohabolana dia mirafitra avy amin'ny teny hoe ohatra izay fototeny sy ny teny hoe volana izay fototeny ihany koa. Ino moa no hevitry ny teny hoe ohatra? Fototeny izy io ary ahazoana matoan-teny. Raha tovonana ny mi, ahazoantsika ny miohatra, na ny manina, ahazoantsika ny manohatra. Eo koa dia manana ny hevitry ny hoe mitaha na mampitaha. Manaraka izany manana ny endrika mpampitohy, azafady ny heviny mpampitohy, mampitovy ihany koa ny teny hoe ohatra. Ity izao misy fehezanteny anankiray matanjaka ohatra ny soavaly. Anarana koa ny efisy, io izany heviny fahatelo. Ilazana singan-javatra stonina avy amin'ny vondrona misy azy, entina manamarina hevitra. Ohatra, maro ny biby ity, ny liona ohatra. Entina ilazana olona na zavatra lahitahaka koa izy io. Ohatra ho antsika ny mahery foniady ho an'ny fahafahana. Raha izay momba ny teny ohatra, manahoana kosa ny teny faharoa hitantsika ao amin'ny teny hoe ohabolana. Teny hoe volana zany. Araka ny rakibolana nosoratan'ny registra James Raoulson, ny dikan'ny teny hoe volana dia teny atao teny alokin'ny vava. Ity misy resaka mivantana izay nifanaovako tamin'ny ray aman-dreny Andriamatoa Abel izay fantatsika fa mandrarezi ny teny malagasy sy ny fahendrena malagasy ihany koa. Hoy izy, ny tsoke-hevitra natolony mikasika ny entiny mandravina ny rafitra sy ny heviteny mikasika ny ohabolana dia toy izao. Teny alokin'ny vava ho fanoroan-dalana sy fampianarana ary fananarana ohatra ny ohabolana. Araka ny voalaza teo dia resaka mivantana no nanomezany io. Averiko kely ilay heviteny. Inona no atao hoe ohabolana? Teny alokin'ny vava ho fanoroan-dalana sy fampianarana ary fananarana amin'ny alalan'ny ohatra. Zay no atao hoe ohabolana. Raha fantatsika ary ny heviteny, inona no azo lazaina amin'ireo antony ny fidianana ity lohahevitra ity anio. Ankehitriny mety anontany teny isika hoe inona tokoa moa no antony nitondrana ity lohahevitra ity eto ny TAKALO DINIKA AMOROM-PATANA anio. Mampivelatra ny ambainday sy manabe ny fahalalany ny soatoavina ve ny fitrandrahana ny ohabolana sy ireo oham-pitenenana samihafa toy ny haiteny, ny ankamantatra sy ny sisa ny angano.
Manarak'izany mampivelatra ny maha-olona tompona andraikitra fa tsy tompo-toerana fotsiny antsika ve ny fahalalana ny hevitra ireo lova-tsofina navelan'ny razantsika. Fanontaniana mety ho teraka koa dia ity: azo raisina ho zava-kanto vita amin'ny teny ifandraisana maneran-tany ve ny ohabolana sy ireo angolan-teny fandravahantsika ny kabary eny an-kianja. Fanontaniana telo lehibe ireo izay iankinany ny fivelarana ny kabary ary tsy ny fivelarany kabary ihany fa indrindra ny fampalalana ny fomba ampahindrena izay azontsika tamin'ny razantsika ary tiantsika mbola hivelatra anana ny toerana maha izy azy amin'izao fotoana izao. Ka andeha ary atolotra andram-baliny vitsivitsy arak'izany. Toy izao no andram-baliny azontsika omena. Tsy izoviana amintsika fa ny ohabolana sy ireo oham-pitenenana samihafa no kanto ampiasaintsika be indrindra ao anatin'ny kabary. Tsy natao andravahana ny lahateny sy hasondriana ny mpiaino mba hampandrosofina fotsiny izy ireny, fa tena vahatry ny ain'ny kabary mihitsy satria mampita ny hafatra amin'ny fahaizana mandona ny saina sy mambabo ny fo. Tsy izoviana amintsika, haintsika malagasy mihitsy io mambabo fo io. Malaza ho mpakafo isika malagasy, mahay maka ny fon'ny olona amin'ny alalantsika, ny teny tsy mitratrevatreva, ny fandrariam-pihavanana sy ny fanaferana. Reto misy ohabolana anankiroa enti manamarina izany. Aleo laviny rahalahy hoy isika toy izay mandavo azy. Ary koa fantatsika loatra ity faharoa ity, aleo very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Manarak'izany, mbola misy andram-baliny vitsivitsy azo atolotra antsika. Na dia mampiasa ohabolana maro dia maro aza isika amin'ny kabary, sarotra ny ilaza fa azo sy voafehy daholo ny hevitra fonosiny ireny ohabolana na hain-teny ampiasaintsika ireny. Ny fandiniana ny ainga avy amin'ny fampianarana kabary nandritry ny tao-panofanana ny fanesy, ny fanontaniana maro entin'ny mpiofana, ary indrindra ireo mpikabary vao izay voasedra eny an-kianjan'ireo lanonana samihafa no nampitsiry ity hevitra fitrandrahana ohabolana ity. Arak'izany, dia heverina ho sehatra malalaka ny fanakalozam-pahalalana ity sehatra ity, hitondrana izay fanontaniana manitikitika ny saina mahakasika ny kanto an-kabary ka hiaraha-mamaly, ary indrindra ho tetezana mampitohy ny mpikabary vao sy ny efa havanana ary kalazalahy na vavy eny an-kianja, arak'ilay teny fandre ankehitriny hoe tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy. Manarak'izany, ary ataontsika hoe tingamba no zava-dehibe indrindra ka notazonina ho amin'ny farany eo amin'ny andram-baliny dia toy izao: tsy ho ela dia hitsingerina ny taona voalohany ankalazantsika ny fanandratana ny kabary malagasy ho aretsaina tsy azo sapaitanana iombona ny zanak'olombelona maneran-tany. Koa heverina fa fitaovana mahomby hifandraisantsika amin'ireo mpiray-rà sy amin'ireo mpiara-monina amintsika na aiza no misy antsika ny ohabolana sy ny oham-pitenenana, satria samy mampiasa izany daholo ny firenena rehetra maneran-tany. Hoy Rahajarizafy Antoine de Padoue ao amin'ny bokiny ny ohabolana malagasy: anisan'ny sarobidy amin'ny vakodrazana ny ohabolana ny isam-pirenena, fa mba hiraketany ny fisaina amam-pomban-drazana. Izay mameno ny fo aman-tsaina moa no famoaka ny vava. Koa inona ny ohabolana raha tsy ny ohatrohatra fampiasan'ny vahoaka avy amin'ny hitany sy ainany isan'andro vakizao? Izany no iantsona ny ohabolana isam-pirenena ho fahendren'ny taranaka. Arak'izany dia azo atao fampiarana avy hatrany ny ohatra amin'ny kabary na an-kafaliana na an-karatsiana izany azo raisina avy hatrany, azo ampiarina avy hatrany ohatra amin'ny kabary na an-kafaliana na an-karatsiana ny mampiditra ohabolana roa amantelo avy eo amin'ny toeram-ponenantsika. Izany hoe naiza misy atsika na any an-tanindrazana izany amin'ireo faritra samihafa manerana ny nosy na aty ivelan'ny nosy ihany koa
amin'izay toerana honenantsika any. Ka hatonga ireny ohabolana raisitsika ireny, roa amantelo isika, hatonga azy ny mpiaino rehefa mandreny ireny ampidiritsika ao anatin'ny kabaritsika, dia ho voasintona sy voababo izy, satria atsiaro ho raidonakafo iray dinidinika amintsika amin'izay fotoana izay. Raha mikabary ampanambadiana ohatra, dia azo atao any amin'ny dinika mialoha ny fanomanana izany, ny fanazavana na ny fandikana ny kanto ampiasaintsika, ary indrindra ny fampitahana ireo amin'ny ohateny fampiasa eo amin'ny toerana fonenantsika aty ivelan'ny nosy zany na ny atatandrazana, mba hahitana fa tsy mifanalavitra koa ny fo na dia tsy mitovy aza ny teny. Ny sariteny izay raiketin'ny teny anohatra rehetra dia miteny ho azy ary maneho avy hatrany fa tsy ambakana ny hafa akory ny any fahendrena. Misy manangan-tanana toko, misy olana nga azafady? Sa voatsindritsina? Eny ary, toiziko averiko kely zany le fanazavana momba ny sariteny. Ny sariteny izay raiketin'ny teny anohatra rehetra dia miteny ho azy ary maneho avy hatrany fa tsy ambakana ny hafa akory ny fahendren'ny razantsika. Ny fifanakalozana no miteraka ny fankatiavana ka manamarina ilay ohabolana hoe ny olombelona toy ny ladim-boatavo ka raha fitorana iray ihany. Raha izay ny andrambalina azo omena reon-tany izay nentintsika tamin'ny am-piandohana, andeha isika hanao fampiarana avy hatrany, koa izao no tolotra atao amintsika. Isy fampiarana mikasika ireo antony nentinay mianada teo, entintsika manamafy izay foto-kevitra itsoloantsika noho ny fifidianana n'ity ohabolana ity, anjary ho fitaovana entintsika mifandray maneran-tany. Raha ho an'ny aty ivelan'ny nosy ohatra, dia eto ny miditra ilay resaka tontolo fahatelo, saroantsika tsara io resaka io, izay nosantarina tao amin'ny takalo dinika AMOROM-PATANA ray volana lasa izay, mahakasika ny kabary tandrify. Kabary tandrify toy inona moa no azosika ampiasaina atolotra aty ivelan'ny nosy, ary inona tokony ho fantatra ao anatin'izay. Eo zany tsika dia efa mahita ny andram-balina teo hoe ny ohabolana izay ampiasaina amin'ny toerana honenantsika dia azosika ampiasaina tsara ao anatin'izay kabary tandrify izay. Ity no ohabolana niraisiko ho fampiarana izay voalaza teo. Kanefa alohan'izany dia hoy aho hoe izao no teny filamatra izay noraisina mianadahy, enti manentana antsika rehetra, trandrao ny an'ny teny ary fataro ny an'ny hafa. Arak'izany dia izara roa ny fampiarana. Ny fampiarana voalohany dia fitrandrahana ohabolana malagasy anankiray izay ho atolotra, ary ny fampiarana faharoa kosa dia fampitahana ohabolana na ohateny malagasy sy afrikanina izay atolotra andriamatoa RAMAMONJISOA Emile anohy ny vela-kevitra rehefa avy eo. Raha ny marina santana mavarano ihany izao, antenaina fa ny manetsabe mbola ho avy, ary ataontsika lohabarandasy fa tsy ho teny fantatra sanatria. Araka ny voalaza teo dia ohabolana iray no entiko ho trandrahana an'io, ataontsika andratsira. Dia ny hoe ny anarana tanim-boanjo ka samy mamaritry ny azy. Misy loharano boky vitsivitsy izay nakana foto-kevitra sy fomba fijery. Mety tsy ho voatonony eto daholo fa dia izay tonga ao an-tsaina aloha no napetraka, ary misy moa any amin'ny rehefa avy eo any amin'ny TAKALO, izany hoe ny FI.MPI.MA izany, mety hisy ihany niverina ao an-tsaina. Ireto no nampiasaiko matetika ato anatin'ity vela-kevitra ity. Ohabolana ho proverbe malgasy izay nangony ny oldera. Ty moa zany tsy tena ny efa nantota imbetsaka angamba izy io, satria tany amin'ny taona 520 tany oldera no nanangona ny ohabolana malagasy tany am-piandohana. Ny rakobolana malagasy ny registra James Wilson dia efa fantatsika satria fampiasantsika matetika. Ny bokin'ny bakoly Dominique-ny Ramiara-manana, ity ohabolana ho hain-teny, thèse de doctorat d'État izy io, izay navoakany tamin'ny taona 320. Fantatsika ny fomba Betsileo ny ray nifina Jesse. Ny tantaran'ny andriana eto Madagasikara, nangon'ny révérend Père Calais dia fampiasantsika matetika, ary toy izany koa ny anganon'ny Taolo, ny Lary sy Daly.
Andeha ary hojerentsika tahaka ny fijerintsika teo aloha ny momba ny teny hoe ohabolana, ny heviteny ao anatin'ity ohabolana mikasika ny tanim-boanjo, ny anarana tanim-boanjo ka samy mamaritra ny azy. Teny telo no nosotoniko tao dia ny teny hoe anarana, ny kambateny, tanim-boanjo ary ny teny hoe mamaritra. Ny teny hoe anarana moa dia ety milaza zavatra na biby na olona anavahana ary iantsona azy. Io dia ny rakobolana malagasy ny registre Ireo Mpisorona ihany no ahitantsika azy. Miala tsiny indrindra tao. Ny tany dia vovobovoka mena, mena matroka toy ny nofo ameriny ny zava-maniry. Ny teny voanjo kosa dia manana hevitra telo karazany zava-maniry mamoavoa fakana menaka, zay no hevitra voalohany. Ny hevitra faharoa, miaramila napetraka iandro-tany amin'ny toerana na tanàna vao nalaina. Ary ny hevitra fahatelo, ny olona rehetra manao fonenana voanjomaika hanamainty milalo ny tany na ila ravinahitra. Ny fanazavana rehetra dia avy ao amin'ny rakobolana malagasy ny registre Ireo. Ary ny teny hoe mamaritra dia ahitantsika ny fototeny faritra izay manana hevitry ny fetra, mamangitra zavatra iray na ny fankitra izany. Miala tsiny tompoko. Raha hanao ny fanadihadiana ary sika mikasika io ohabolana io. Dia nisy ihany koa ohabolana vitsivitsy entina manakatra ny hevitra izay mety hananany ohabolana anankiray, satria matetika moa ny ohabolana dia misy maromaro, mety hanazava kokoa ny hevitry ny anankiray ny fijerenana vitsivitsy amin'izy ireo. Misy mihoatra ny 10 ny ohabolana mikasika ny teny io anarana ka dia tapiny ihany reto atolotratsika reto. Toy ny hoe fandrotrarana tanana olo, manimby anaran-dray tsy satry. Ratsy tarehy makavady ka ny anaran-dray no ety mangataka. Ny anarana tsy loha ary tsy alevina. Ny anarana mampodimandry fa ny tarehy mampiverin-dalana. Toy izany koa no mahakasika ny teny voanjo. Ireto telo reto no atolotra. Ao am-boanjo ka ny nahitana no akifikify. Na maro aza ny vorona, ny goaika no nihinana ny voanjo. Ary ny fahatelo farany, voly voanjo ndrakaretsaka dia ny tena tsy vita, ny an'ny olona no karetsahana. Misy fanamarihana kely atao eto. Tsy nahita ohabolana mikasika ny voanjo olona. Tiako lazaina dia ilay hoe miaramila na ireo olona izay mandeha mila ravinahitra. Aiza moa no ary manahoana no mety ahitsantsika ny fanazavana momba ny hoe anarana sy ny fampiasana azy ao amin'ny fiainana andavanandro. Na amin'ny fiainana ankapobeny izao eo amin'ny fomba mampaindrena. Ny anarana aloha dia ampiasaina raha misy zaza teraka. Miala tsiny tompoko. Ary toy izao no voalaza ny tantaran'ny Andriana, ny boky voalohany takilaka 7 sy 9. Ny anaram-bitana no nangalan'ny ray aman-dreny anaran-jaza, ampanarahana ny vitana ny anarana, ampanarahana ny vitana ny anaran-jaza. Raha teraka alamady dia razakamady na ramady. Voatonona daholo raha ny tena marina ny vitana 12, kanefa everika fa izay maningana ihany no azo raisina ohatra eto. Raha teraka lakosy ohatra, raha tsy ahoaka amin'ny sahafa io, amin'ny ranomafana misy sakamalao. Zay natao hoe ahoaka. Raha tsy ahoaka zany ilay zaza vao teraka dia alambitana ary omena anarana tsy mandatra, tahaka mety tsy mandresy, tsy manosika. Raha mitovy vitana amin'ny ray aman-dreny kosa ilay zaza dia atao hoe raha tsy manio. Manio moa dia hoe mandratra na hoe manoto zany. Na atsoina koa hoe raha tsy misetra anaran'ilay zaza. Ahoana indray no atao raha anarana omena raha maty ilay zaza. Ovana ny anaran'ny zandry atao ratsy. Ohatra rafiringy, kotolahy, leambo, ralahy, kialahita na ikialambo, ravavy. Ary tsy mba manety ny zandriny zaza izay maty, ny ray aman-dreny, fa olon-kafa no mangalatra manety azy ka tsy asiana sanga fampiriny. Ny ala volon-jaza moa dia matetika amin'ny 2 volana eo, izany hoe rehefa avy mivoaka hitany ao anatin'ny komby mandritry ny 2 volana ny reny sy ny zaza, dia rehefa tapitra izay 2 volana izay dia mivoaka ny trano voalohany izy, ary izay natao hoe mivoaka hitany, ka n'iny fotoana iny rehefa mivoaka hitany izy aorian'izay dia azo tanterahana amin'izay ny ala volon-jaza.
Rahalahy ny zaza, anarana toy inona no azo omena azy? Ampangalaina ny anaran-drazany ny lahy, raha misy razana malaza, dia tsy atao very anarana fa ampangalaina ny zafy ny iray, tsy atao very tarazo. Io fomba io zany no mety manamaro n'ilay obolana hoe mamelo maso ny anaran-dray. Raha faharofo lava ny zaza, ankoatra ny fijery ny mpanandro ny vintana mifanaraka amin'ny anaran-jaza, dia misy koa ny fanalana faditra sy ny fanaovana sorona. Ary raha tsy zakan'ilay zaza ny vitan'ny andro nahaterahany ka faharofo lava izy, dia ovana tanteraka ny anarany. Misy ihany koa ny anaram-bositra izay efa tena fantatsika malagasy rehetra. Ka io anaram-bositra io dia teraka ho azy rehefa mandinika ny endri-jaza ny olona, ka arakaraka ny endrika hitany eo no na ny bikabika na ny toetoetra ny fihetsik'ilay zaza no antsoina azy, ipeta, ipendo, idida, ipintsana, imongo sy ny sisa. Indraindray ary dia tsy afaka ireny fa entina taonany maro, ary teoriana mety miova ho anaran-kilema indray na anaran-toetra, rasola, ranjila, ravavany, ary misy koa aza ny rabetavoangy. Anarana tena henoko tamin'ny tena mbola kely, ary ta teoriana dia fantatra hoe ay molona tia toka no antsoina hoe rabetavoangy. Ialana tsiny tompoko raha misy fiandohana anarana mitovy fa ohatra nalaina ihany rehefa tsy inakory. Ahoana indray ny amin'ny anarana tamin'ny zaza? Ny atao hoe anarana tamin'ny zaza rehefa mananjanaka ny olona, hoy raha ny ifiny amin'ny fomba betsileo, dia maro no very anarana aminy. Ka ny maharay na mahareny no iantsoana azy indray. Raha imboto zany no anaran'ilay zaza, dia ray imboto no manjary iantsoana ny rainy, raha iketaka dia ray iketaka no iantsoana ny reniny. Misy aza tsy ny zanaka nateraka fa zanakavana na zandry no mahavery anarana. Indraindray koa dia misy ilay antsoina hoe anarana fitaka. Koa ny ray aman-dreny niteraka no antsoina hoe ray benibao na reny benibao, zany hoe anjary lasa tahaka ny ray be na reny ben'ilay zaza mba iolahana ny lolo ratsy na ny herim-pisimba izany. Misy ihany koa ny antsoina hoe anaran-drazana. Ny anaran-drazana indray dia ny fandovan'ny ny taranaka ny fandimby, ka izay no lasa anaram-pirazanana. Misy tamin'izy ireny no tsy tia ny taranany fa hafahafatare, hoy ray ny ifiny ka dia novana. Ao koa ny mavesatra loatra, mitory famboniana ka sarotra entana. Ohatra ny anarana izay ahitana anaran'ny zavaboary manakasina, tahaka ny amontana, ny aviavy, ny voary, ny hasina. Maneho toetra mpamboniana, na misy koa ny anarana miendrim-boninahitra, ka rehefa tsapany ny taranaka fa tsy ho zakany izay anarana mavesatra loatra izay, dia miova anarana izy ireo ateoriana. Isika malagasy mantsy dia mino fa mandihy ny anarana. Ankoatran'ireo dia misy koa ny anaram-poko, ka misy fomba maromaro no entina amorona anazy. Na izy io nalaina tamin'ny anaran'ny razam-be-malaza, izay no andrenesantsika any Madagasikara be lehibe ny anaram-poko miatomboka amin'ny hoe zafim-bolamena, zafim-bola fotsy, be lehibe mihitsy, ary misy lava dia lava izy ireny araka izay tantaran'ny foko teo amin'ny izay niaviany. Azo aorina ihany koa, azo foronina ny anaram-poko avy amin'ny tany niaviany, ny toeram-boninahitra, na ny fady aza, misy any amin'ny fomba temoro ohatra, dia misy anarana miatombokiny ny ota. Dikan'iny zany misy fady izay tsy azo dikaina dia apetraka lohateny na lohalaharana eo amin'ny anarana, izay ilay hoe ota izay mba ahafantarana fa misy fady tsy maintsy arahany foko. Ny sasany aza dia avy amin'ny zava-diso nataon'ny razana no na ny famelohana tsy andrarina no ny babena ny anarana. Misy koa ny anaram-piandrianana. Maro no ohatra azo raisina momba ireo ampanjaka malagasy na ny taloha na mbola mitondra ankehitriny. Fantatsika tsara fa ranavalona voalohany izay rananjaka izy dia niova anarana ho ranavalona, fa ny anaran'ny tany am-piandohana dia Imavo. Tahaka izany koa Imboasalama dia nitondra ny anarana Andrenam-Bonimerina rehefa nanjaka izy. Maro be no ohatra azo raisitsika amin'izany. Misy koa amin'ny foko maro any amintsika ny fanovana anarana rehefa miamboho ny ampanjaka. Noverina ho lasa Andriamanitra ka natao hoe masina izy ireny, ary dia tsy azo tononona intsony ny anarana fahavelona. Iny
na ny ampahany amin'ny anarana aza dia tsy ampiasaina amin'ny fiteny andavanandro. Tahaka izany ohatra ny ampanjaka tsy omeko noho ny ombo izy dia nesorina atao amin'ny fiteny, ny teny hoe omeko fa misoloana teny hafa. Ary ity no ohatra farany azontsika raisina dia ny anarana nofinidin'ny tompony. Ohatra anankiray no hita ao anatin'ny angano dia ny anarany Ibonia Masy, Ibonia Manoro. Angano anisan'ny lehibe indrindra any amin'ny anatin'ny angano malagasy izay vao tahiry no angano ny Ibonia Masy, Ibonia Manoro io, ary Ranakombe no ombiasy malaza izay fantatry ny tolo razantsika voatantara anatin'ny angano maro dia maro. Io zany no ombiasy izay nanome anarana any Ibonia Masy, Ibonia Manoro. Kanefa dia sarotra nomena anarana Ibonia Masy, Ibonia Manoro ka imbetsaka nitady anarana nanome anarana azy Ranakombe vao nahita io anarana hoe Ibonia Masy, Ibonia Manoro io. Raha ny tena marina zany dia izy tenany Ibonia no nifidy io anarana Ibonia Masy, Ibonia Manoro io. Ao ny anganon'ny tolo no ahitantsika ny tantarana. Amarana ny fanadihadiana sika ary hitondra ny fehi-kevitra. Rehefa nitanisa ireo fomba isan-karazany fanomezana anarana ary isika ndeha hiverenana ilay ohabolana. Ny anarana tanim-boanjo ka samy mamaritra ny azy ary mitovitovy amin'io dia ity mbola ao amin'ny older ihany no ahitantsika an'izay dia hoe ny anarana tanim-boanjo ka izay kely fa maritra no ratsy. Raha ny heviteny sy ny endriteny ary ny rafitra no jerena dia sarotra ny anda fa tsy tany nambolemboanjo tokoa no tiany holazaina eto. Satria ny hevitra moa tera-bary hoy isika, indrindra koa maro ireo ohabolana mahakasika io zava-maniry voanjo io. Mety tsara raha teo any amin'ny toetany sy ny toetrandro any amintsika ny famokarana voanjo, ary maro ny tany lavavolo taloha izay rehefa tsy fantatompo dia notsatohana kiady ary azo novilena. Tonga nefa teraka ny tany azo raisina ho valiny ary ve fa malalaka toy ny tany nambolemboanjo ny safidin'ny ray aman-dreny na ny tsirairay mihitsy azy aka izay anarana tiany. Ny boky ny iray nifana no ahitantsika fanazavana hafa toy izao. Ao amin'ny fomba Betsileo io zany. Misy koa filazana anavahana ny elanonenana na eo amin'ny toerana sy ny mahavahiny. Filazana ny elanonenana eo amin'ny toerana sy ny olona vahiny vao tonga findramonina zany. Ny olona ifaponina elabe mainty milala dia atao hoe fotsim-bary maniry. Fa ny olona vao nafindra ny mpanjaka avy amin'ny toeran-kafa kosa dia atao hoe voanjo. Ireo voanjo ireo anefa dia tsy mipetraka ho toy ny vahiny intsony fa tena ponina. Ka raha mamaritra tany asaina izy ka kely fa maritra dia antra fa io tany faritana io no tanimboly ifandovan'ny taranany. Ny makanarana dia oharina amin'ny tanim-boanjo olovan'ny taranaka ka izay kely fa maritra no ratsy. Izany hoe voamafy satria tsy afaka anitatra intsony izay tany nataony nalainy tany am-piandohana no faritany tany am-piandohana izay. Inona no tranga amin'ireo voanjo ireo? Nojonona mafy izy ireo, natao hoe manindray aman-dreny matesa, manikavana matesa, manontany matesa. Tsy misy tsony zany ahafahany mandao ity tany nanendrena honenany ity fa tsy maintsy monina eo izy mandrakizay. Io fomba io koa no nampiarin'Andrianam-Ponimerina tamin'ilay faritra rehetra izay nanotara ny fanjakana, Tanimena, Amboniloha, Vonizongo, Fenoarivo, Ambohibeloma sy ny namany. Maro be no azo tantsaina ireo tany ireo ao anatin'ny tantaran'ny Andriana boky faharoa no ahitantsika izay. Ary tsy Andrianam-Ponimerina ihany fa notohizan'ilay dama koa zany tany faritry Betsileo, ohatra nametrahany olona voanjo tany Ambositra, nametrahany Tompo Menakely, nametrahany Lohahevitra, ary mino tsy pahitantara moa fa mino fa nitarina hatrany Sakalava koa aza izany fomba fametrahana olona. Indraindray izy ireo miaramila araka ny voalaza any amin'ny rakobolany James izay nivakitsika teo. Matetika ihany koa dia misy andian'olona maro mihitsy, ohatra ny any Andrianam-Ponimerina misy hatramin'ny 700 lahy no voanjo alefa olona amin'ny toerana anankiray ka sady manazary ny tany izy ireo no atao ihany koa olona mahatoky any Andrianam-Ponimerina fantany fa tsy hivadika amin'ny intsony
karaha misy olona sa manohitra dia ireo karazany hoe mamehy mampandry tany mba tsy hivadiany ireo mponina eo an-toerana amin'ny andrianam-ponimerina. Karazana famitaram-panjakana zany no hevitry ny fametrahana voanjo tamin'izany fotoana izany. Hofehiny ary ankehitriny dia tsapa tamin'izay fanadihadiana ohabolana anankiray nataontsika izay. Fa na dia nihevi-teny aza no naingana dia tsy azo nidivirana ny tantaran'ny teny ary nahakasika tsy hidiny izay mety ho tantaram-pirenena mihitsy aza. Ka mahatsiaro toy ny tafy lamba imason'ny tompona ihany ny tena satria tsy tompony fa pindrana ary misy iandrarezana izay manatrika eto mikasika izany. Raha zoina nefa ny tantaran'ny tanindrazantsika toa mbola tsy lany andro akory ity resaka tanimboanjo ity fa maka endri-baovao aza. Somary mahasadaikatra ihany ankehitriny ka tsy hosintsika teny lava. Eto amin'izao fanadihadiana izao koa no nahitantsika fa tsy ny kanto ankabary ihany ho tsara ho voafehin'ny mpikabary fa maro lafy. Ny riba, ny fomba izany, ny hay olona, ny hay fiarahamonina, ny tantara sy ny maro hafa koa. Ny tantaratra ao anatin'ny ohabolana malagasy mantsy na ny kanto, ny estetika zany, na ny tandroasina, ny etika, ary ny sariteny izay zava-kanto vita amin'ny teny no fitaovana mahomby nentin'ny razantsika nampita ny anatra, ny ainga avy amin'ny fandiniana ny fiainana andavanandro. Ny mbiankoditra no nentina namaritra izay tokony hitondrana ny tena sy hitondrana koa ny hafa. Zay no azo natolotra toko raha amin'ny lafiny mikasika ny anjarako ka dia manolotra ny fisaorana sy ny fankatelemana antsika rehetra ary dia atolotro an'Andriamatoa RAMAMONJISOA Charles Emile ny teny ho fanohizana izany. Misaotra indrindra toko. Hoy aho hoe misaotra ianao Ramatoa Asina nanome ny teny ary manantitra ny fiarabana momba ampirarian-tsoa ho antsika rehetra manatrika eto. Nozaraiko ny zavatra atolotra ho toy ny efa voalazan'ny Ramatoa Asina teo. Elana tsiny raha toa ka misy satria lohahevitra ray moa ilay izy raha misy zany ataontsika hoe zavatra mety hifanindry amin'ny zavatra resahana kanefa tsy mampanino zany fa manamafy ihany ny zavatra atao. Eny ary hanomboka isika hanohy moa isika zany mamelany nareo nefa ray minitra mba ho tsy hay ny tsy aneo ny fisaorana mitafitafo ary ny fisaorana ho an'ny Ramatofilo sy ny antemerafolobe ny FI.MPI.MA Filoha Maneran-tany izay tonga taty aminay taty amin'ny sampana Côte d'Ivoire rantsana Mali ary rantsana Cameroun satria nisy ny lanonana tamin'ny herinandro izay natrehany notafiany voninahitra ary koa nomeny rary tonga taty toerana izy nanao izany. Koa dia fisaorana no atolotray amin'ny anaran'ny sampana ray manontolo. Iverina amin'ny lohahevitra isika dia le efa voalaza teo moa zany fa ny resaka ohabolana izy ity zava-kanto vita amin'ny teny ifandraisana maneran-tany. Ny anjarako dia ny fampitahana ohabolana afrikanina sy malagasy izay naseho kely ihany nataonay seho kanto ny ampahany tamin'ny famoahana piofana tamin'ny herinandro zany fanasaloran-damba koa ary koa fametrahana ny filoha vaovao ny sampana voafidy. Na izany na tsy zany dia napiditra ihany zay zany eto amin'ny hoe andrasikeliko zany izay napiditra misy zavatra efa voalazan'ny Ramatoa Asina hoe aho fa tsy maninona akory mety le lalatsaina nentinay no mety ifameno amin'le zavatra resahana fa dia ataoko arak'izay efa vonona teto. Ny angako zany dia ny fiarahamonintsika malagasy taloha dia niankina tamin'ny lohatsofina. Endrika maro no lovana sy nampitana ny fomba niainana tamin'izany fotoana izany
ka ahitana taratra ny fahendrena sy ny fahalalana ary ny fomba fisaina malagasy teo amin'ny fiarahamonina taloha. Ohatra, zavatra fampiasa andavanandro toy ny laona na fanoto ohatra, na kisarisary natao tamin'ny sikotra ohatra, koa ny fomba amam-panao na koa ny tao-trano isam-paritra. Ohatra daholo ihany ireo fa maro lafy ireny endrika ireny izay tonga hatraty amin'ny fotoana iainantsika ka ahafahantsika zany mahita taratra ny hoe inona ahoana ny fomba fiainan'ny olona tamin'izany fotoana izany. Fa ny tena nampitana hafatra tamin'izany vanim-potoana izany dia satria mbola tsy nisy ny soratra dia ny fampiasana ny akora atao hoe teny. Teo ny angano, ny akamatatra, ny hira, ny tantara, ny lalao sy ny sisa tafiditra amin'izany hatramin'ny mahakasika ny ataontsika hoe mitôlôjia. Ramatoasina teo ny resaka momba ny ibomi sy ny zavatra hita maso sy ny tsy hita ny nono ny razantsika. Io akora teny io zany. Anisan'izany mampiasa ny teny zany ireo sariteny ireo voalaza teo. Samihafa namonosana hevitra lalina izay tsy salasalana fa mitory ny fomba fisaina malagasy amin'izany fotoana izany, tamin'izany fotoana izany. Misy loharano fanovozan-kevitra ho lazaintsika hatrany amin'ny farany nangalana zany hevitra zany. Ny ohabolana no anisan'ny ataoko hoe vakoka vita amin'ny teny na sariteny zany teo tafapaka aty amintsika amin'izao fotoana izao ka ahafahantsika mandalina araka ny voalazako teo izany fiarahamonina nisy izany. Aty aoriana moa dia efa voasoratra, izany hoe efa misy ny soratra ka voakajy ireny ohabolana ireny ankehitriny ka azon'ny taranaka ampiasaina satria anisan'ny kolontsaina. Iverina kely amin'ilay kolontsaina rehefa avy eo. Petrakolana, inona no hoentsika amin'ity velakevitra ity zany izahantsika adiadiana ahafahana mitondra atao hoe vahaolana zany. Ho antsika mpikabary dia tsy feno ny kanto ao amin'ny kabary raha tsy misy ny ohabolana. Korary ny raha nadiady sika momba izany aingo manan-danja zany amin'ny kabary izay norefetina avy amin'ny teny hatrany amin'ny fiarahamonina taloha hatramin'izao fotoana ankehitriny izao. Ny fanontaniana azo apetraka zany eto dia hoe tao anatin'ny fivoarana hely zany amin'ny fotoana dia maninona no azo sokajiana ho zava-kanto no ohabolana ankehitriny. Efa nahazo valiny isika teo fa anampy anisan'ny zava-kanto ny ohabolana fa anampy sy ameny kely fotsiny avy eo. Ny fanontaniana manaraka faharoa dia ny hoe nahoana no azo heverina fa anisan'ny fitaovam-pifandraisana maneran-tany mety ahomby sy ampivoatra ny zanak'olombelona ny ohabolana. Izay zany fanontaniana roa hoentsika hitadavantsika andran'ny valiny. Ny drafitry ny velakevitra dia io me koa zany le fampidirana efa vitako teo, ny petrakolana efa vitako teo dia ny anankiroa manaraka dia manazavazava zany mazava-kanto vita amin'ny tenin'ny ohabolana ary koa ny fandraisana ho fitaovana ifandraisana maneran-tany ny ohabolana. Ary eo alohan'ny farany zany dia ny fampiarana. Le fampiarana tiako atao eto dia le fampitahana ny ohabolana afrikanina sy malagasy izay dimy sahady amin'ilay hoe ifandraisana maneran-tany. Dia misy moa ny feny sy ny famaranana zany sy ny loharano tahirin-kevitra. Ndahary. Ny ohabolana zava-kanto vita amin'ny teny. Namaritra ramatoa Asina teo za kosa naka ny tao amin'ny Wikipédia zany izay ataontsika hoe fanomboanan'ny olona moa ny fanomezana le zavatra atao amin'ny Wikipédia dia niraisika an'ilay izy ny ohabolana dia fehezanteny rakitra fahendrena fampiasa matetika fitambaran'ny teny hoe ohatra sy ny volana izay midika hoe teny nahazoana ivogana io. Afaka ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro izy fa tena fanaingona kabary indrindra tokoa. Ny faharoa dia ny efa voatenin'ny ramatoa Asina teo ihany koa dia nalaina tao amin'ny bokyny Rajarizafy, mopera Rajarizafy izay ohabolana amin'ny ohabolana malagasy milaza fa ny ohabolana dia ny ohatrohatra fampiasan'ny vahoaka avy amin'izay hitany sy ainany andavanandro.
fampiasana ny ohabolana sary teny hita amin'ny fiainana andavanandro zany no anaovana ny ohabolana. Misy hevitra fonosiny lalina izay matetika sarotra ny manakatra azy. Mifono anatra toro-lalana azo entina eo amin'ny fiainana andavanandro ny ohabolana. Mahasehaka ny lafim-piainana rehetra vokatry ny fandinihan'ireo ny alohantsika ny ohabolana. Nisy boky tezina doktora koa nataony Walsali malagasy mahay ny fomba malagasy izy io ary any amin'ny farany ny azontsika hijerena fa izy no milaza fa ahitana taratra ny ady fanahy sy ny lalan-tsain'ny toro ny ohabolana. Eo ny fomba fihevitra, fomba fisaina, filindran'ny fiarahamonina, ny finoana na ny hita maso zany na tsy hita. Anisan'ny fanamarihana kely anisan'ny mandrafitra ny kolontsaina ny ohabolana amin'izy mahasehaka ny lafim-piainana rehetra. Raha mijery tsika ny famaritana hoe kolontsaina dia ny ndramoko le any Taylor zany milaza fa azo ndramoko izy io satria azo ampifanindranandalana tsara ny ohabolana. Hoy izy hoe ny kolontsaina dika malalaka izy ity, dika teny malalaka dia ny fitambaran'ny zavatra tsy mora mihitsy. Misy ny siansa, ny finoana, ny zava-kanto, ny moraly, ny lalàna, ny fomban-tany ary ireo rehetra aira sy fahazarana azon'ny olombelona avy amin'ny fiarahamonina iainany. Zay zany atao hoe kolontsaina raha izy, raha io mpanoratra io no zoina. Raha jerentsika dia misy an'ireo rehetra ireo mahasehaka ireo rehetra ireo ny ohabolana. Zay no asaiko mampifanindran-dalana aminy amin'ny kolontsaina satria anisany izy. Ny ohabolana zava-kanto vita amin'ny teny. Maro ny famaritana ny atao hoe zava-kanto raha isaky ny vanim-potoana ny jerena. Ny zava-kanto ho ihany le Wikipédia dia hetsiky ny olombelona na vokatry ny hetsiny manana tanjona mandamina ny zavatra mikasika ny fitsapa, ny fahatairana sy ny aran'hitan-tsaina. Ozy kosa le mpanoratra anankiray atao hoe Wright, ny zava-kanto dia fitediavana sy fampiroboroboana ny fototry ny natiora, ho endrika mahafinaritra azo ampiasaina ho an'ny olombelona. Ireo zany no nengako anaovako ataontsika hoe anaporofoana raha ireo famaritan'ireo raisina ho anaporofoana fa zava-kanto tokoa ny ohabolana. Raha ireo famaritan'ireo ny jerena dia azo sokajiana tsara ho zava-kanto ny ohabolana. Toy ireo zava-kanto mahazatra antsika. Mbola isy tany saina angamba izy ambanimbany eo. Mareo fa misy endrika, famoronana, fahalalana na traikefa ary tanjona ho fanatsarana andraolombelona amin'ny lafiny rehetra. Io zany le atao hoe jery antropolojika ny zava-kanto araka ireo famaritan'ireo. Averiko hoe marina fa misy endrika famoronana, fahalalana na traikefa ary tanjona ho fanatsarana andraolombelona amin'ny lafiny rehetra ny zava-kanto. Ny zava-kanto ka noho izany zava-kanto ny ohabolana satria hetsiky ny olombelona na vokatry ny hetsiny ny fiainany manontolo zany. Ary manana tanjona izy mandamina ny zavatra mikasika ny azontsika tsapahitanana sy ary mila koa aran'hitan-tsaina avy amintsika mampiasa azy. Zay zany ohatra ny fahendrena, ny fanajana sy ny sisa. Ny ohabolana ihany koa dia fitediavana sy fampiroboroboana ny fototry ny natiora. Maro dia maro ny ohabolana miankina amin'ny natiora na zava-manan'aina zany na hita amin'ny lanitra sy ny tany na sy sisa na isika olombelona ihany ary moa. Jereo ireo toetra maha-olona sy ny zavaboary resahany. Ny tanjona moa araky ny voalaza nefa voalaza dia ny endrika mahafinaritra azo ampiasaina ho an'ny olombelona. Zay vimbininy amin'ny mahakanto azy. Okay. Ny ohabolana ifandraisana maneran-tany. Efa voalaza Andriamatoa Asina teto ihany koa ty teny nalaina tao amin'ny boky ny Rajarizafy ty hoe
lady mbotavy ny olombelona karaha fitorana iray ihany. Ity zany raha misy fionana iraisam-pirenena ka ahitana ny fitovizana amin'ny lafiny maro, izao tontolo izao dia toy ny vohitray maneran-tany. Zay ngamba le atao hoe village universel. Tsy gaga isika raha mahita fa misy fomba maro dia maro iraisantsika amin'ny afrikanina ohatra. Zay aty moa aty Afrika zany dia mahita ohatra ny fanajana ny zokiolona, ny forazavy sy ny sisa sy ny sisa. Toy izany koa ny vakoka nentim-paharazana tovizantsika amin'ny zareo any Azia atsimo atsinanana toy ny famadihana. Zany ny fitovizana tsapo maneran-tany. Ka na dia misy aza aloha le hoe lazainy maopera raha zarizary hoe ny endrika samihafa tesy na koa ny fandinika samihafa fraiky. Na misy ary zay dia maro ny raisantsika amin'ny mponina izao tontolo izao. Samy manana ny obolana ny tany rehetra, tsy ndriko eto ny rehetra eran'izao tontolo izao. Samy manana n'aiza misy antsika. Na dia mety ho samihafa aza ny fanehoana ny obolana noho ny tontolo iainana samy manana ny azy, dia mitovy tsy misy valaka kosa ny hevi-dalina fonosiny. Ahita moa tsika ohatra maromaro amin'ny fampiarana rehefa avy eo. Koa azontsika lazaina ho fitaovam-pifandraisana, ifanakalozana fahendrena ny obolana isam-pirenena. Rehefa dikaina ny sakana amin'ny teny ifanakalozana. Eo amin'ilay teny zany indraindray misy ny sakana, ny ray ny teny malagasy, ny ray ny teny sinoa, dia tsy mifankafantatra fa jereo ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao fa efa voadikantsika zany rehefa afaka miteny amin'ny teniny ianao fa mahazo ilay olona anankiray resahanao kanefa izy tsy mahay ilay teninao, dia mifamadika amin'izay koa. Ny tanjona zany eto dia izany ho fahendrena iaraha-manana sy fampizarana hikatsahana hatrany ny soa ho an'izao tontolo izao manomboka eo aminao. Ny soa ho an'izao tontolo izao ka manomboka eo aminao zany. Eny ary tonga amin'ilay fampiarantsika zay ny lava ka fampitahana ny obolana malagasy sy afrikanina. Ny tanjona amin'ilay fampitahana moa dia araky ny efa natsidika teo ihany dia ny fampitahana ny fanehoan'ny malagasy sy ny afrikanina ny soatoavina nitandrovan'izy ireo amin'ny alalan'ny obolana. Mitaratra ny tontolo sy ny fiarahamonina ny ainany amin'ny tany misy azy avy. Ho hitantsika fa na mitovy ara ny hevitra fonosin'ny obolana dia samy hafa kosa ny sary sy ny teny ampiasaina. Araky ny tenentsika teo zany noho ny tany ny fiarahamonina ny ainany sy ny tany misy azy avy dia samy hafa ny sary teny sy ny sary sy ny teny ampiasaina. Ka ny endriky mifampiarana dia misy isaky ny pejy zany dia misy obolana na sary teny afrikanina anankiray zay ninina najanona amin'ny teny frantsay satria hoy ny mpampianatra Andrea malala belona hoe raha vao mandika fotsiny tsika dia efa misy very ny heviteny ny hevitra lalina ao anatiny. Ka ninina najanona amin'ny teny frantsay. Mino aho fa misy very ihany koa le amin'ny teny frantsay satria nadika avy amin'ny tenin-drazan'ireo olon'ireo afrikanina le izy fa ny teny frantsay moa no azontsika dia zay zany no mahatonga azy teny frantsay eto. Obolana sary teny malagasy mifanaraka amin'izany kosa no atolotra eo ary fanazavana fohy dia fohy ny hevitry ny hevitra fonosiny. Ndao ny voalohany dia resaka fiarahamonina ao anatin'izany obolana izany, fahamalina, fandeferana sy fanetretena, fanantenana, famadihana sy ny tsy fakasitahana. Famadihana eto dia olona mamadika zany, olona mamadika toky efa nomena. Eny ary ataontsika haingaikainga ndraiky fa maromaro ihany izy fa any amin'ny fanontaniana vao ateontsika ny raha misy. Eny ary ozy ny obolana afrikanina, n'insultez pas le crocodile lorsque vos pieds sont encore dans l'eau. Ny faharoa, si en te baignant tu as échappé au crocodile, prends garde au léopard sur la berge. Hoy ny malagasy tsotsotra fotsiny hoe
aza misioka raha mbola tsy tavavoaka ny ala aza mandihy tsy afatavony. Ny hevitra fonosiny dia raha misedra zavatsarotra dia dinio tsara, alao ambony, alao ambany, va afaka ilaza fa afaka ady. Mety ho maro sosina ny fanambo mety mbola tsy maintsy hatrehana ka mahaiza ny tany. Zay zany ny ohabolana voalohany dia ohatrohatr'izay daholo zany moa ny endriky le fampiarana ataontsika fa dia ataontsika haingaikaingana ihany. Manarak'izay dia ozy le ohabolana africaine hoe ne déprécie pas la tortue à cause de son humidité. Il se peut qu'elle te guiderait demain. Dia hoy ny malagasy hoe aza tositosika ny ondrobotry fa tsy fantatra izay anao kambana, na koa hoe fatra-pandefitra ohatran'ny mpivarotan-tely ka ny tompony iray no milela-tanana. Ny hevitra fonosiny n'ireo ohabolan'ireo dia ny fampisehoana ny fandeferan'ny sokatra malemy-paika sy ny mpivarotan-tely izay tsy azo atao tsinotsinona satria izy ireo ihany no mety hanampy anao any aoriana any. Ny hevitra fonosiny zany dia ny fampisehoana ny fandeferan'ny sokatra sy ny mpivarotan-tely izay tsy azo tsinontsiniavina satria izy ireo ihany no mety hanampy anao any aoriana. Manarak'izay dia eo amin'ny africaine dia hoe la nuit dure longtemps mais le jour finit par arriver. Dia ozy ny malagasy hoe Andriamanitra tsy andro ny hafa andro keotiany. Misy koa ny hoe kamoty lendamba ka mivoady izay mpisahany masoandro. Farany kodiaran-tsarety ny fiainana ka ny ambony mbola ao ambany ary ny ambany mbola ao ambony. Ny hevitra fonosiny dia ohabolana mampiseho ny tokony isian'ny fanantenana trano na dia ao anatin'ny fahavoazana na fahoriana lalina ireo. Ny ohabolana africaine manao izany amin'ny fifandombiasan'ny andro mazava sy ny alina maizina. Na ny malagasy kosa dia fanantenan'ny gamboty fa mbola hiposaka ny masoandro azy na dia lendamba foana aza izy. Fifandombiasan'ny tsara sy ny ratsy hatramin'ny fiainana. Manarak'izany dia tia misy anankiray koa hoe c'est celui que tu as soigné l'impuissance qui te prend ta femme. Nahirana be zany. Ozy ny malagasy hoe aza mitsipadoha lakan'ny tany. Ny hevitra fonosiny dia mazana tsy mahay makasitraka ny olombelona ka tsy mahatsiaro akory ny soa vita ny mpiara-monina aminy. Eto zao dia ny olona nitsaboana sy nanaova tsondray no mamadika ohabolana africaine io. Na koa ny lakana ny tana no tsy asiana vidiny intsony ka tsy pahana. Amin'ity faharoa ity dia ny teny sy ny asiny raha fiara-monina tanora sy zokiolona no hojerentsika. Eto zany dia ozy ny africaine hoe la langue qui fourche fait plus de mal que le pied qui trébuche. Zay no lazaina ny malagasy kosa ao ambava ny aretina ka fidio ny teny avoaka. Eto zany dia milaza ny hery sy ny asin'ny teny ireo ohabolan'ireo. Mila mitandrina ny teny avoaka zany sika satria maharary kokoa no ny tongotra tafitohana ny teny masika asetrin'ny oloray hoy ny ohabolana africaine. Malagasy kosa milaza fa misy loza amin'ny tampipify ao ambava ka tokony hamadika an'ilay limpito vao miteny. Ihanytsika ozy le ohabolana africaine hoe la parole est comme l'eau, une fois qu'elle s'écoule on peut difficilement l'arrêter. La parole est comme l'eau, une fois qu'elle s'écoule on peut difficilement l'arrêter. Hoy ny malagasy tsy misy melo-batana fa izay melo-bava no meloka. Ranoraraka tsy azo roaka intsony. Ny hevitra fonosiny dia mbola sary teny milaza ny herin'ny teny ihany asin'ny teny ireo. Hoy ny africaine hoe toy ny rano ny teny ka rehefa mikoriana tsy voahevitra sarotra ny fe azy ireo. Ny malagasy moa dia mazava amintsika ny heviny. Manaraka, si tu portes un vieillard depuis l'aube et que le soir tu le traînes, il ne se souvient que d'avoir été traîné. Asa mazava amintsika ve zany? Hoy ny malagasy
la antitra nazo lamokana tody akoho ka tsy mitody zavika, tsy mitody zavikely intsony, tsy mitodika amin'ny zavikely intsony izy zany. Ny hevitra fonosiny dia matetika ny olona tsy mahatsiaro afa-tsy izay sendra tsy nahafapo azy nataonao. Tsy tsarony mihitsy ny sosesehana nataonao teo alohan'izay. Zay zany le hoe si tu portes un vieillard depuis l'aube et que le soir tu le traînes, il ne se souvient que d'avoir été traîné. Ny fahendrena samihafa zany alohan'ny farany ity dia ireto lohahevitra reto. Hozy ny africaine, si tu avances, tu meurs. Si tu recules, tu recules, tu meurs. Alors pourquoi reculer? Zay zany ny africaine. Androso ozy ny malagasy maty ray be, hemitra maty reny be. Saika lasa dika teny fotsiny reo volan'ireo, mitovy ny zatra resany, mandroso sy mihemitra, samy tsy afaka mandeha daholo. Mampiseho toe-javatra tsy ahitana vahaolana izy ireo, tapina ny dao ny sasany. Mario ny an'ny afrikanina fa nampiany hoe ka maninona no hemitra, fa raha samy tsy afaka mandroso sy mihemitra ihany aloha mandroso hatrany. Alors pourquoi reculer? Manarak'izay, le monde aura beau changer, les chats ne pondront pas. Ninona zany fiovan'izao tontolo izao tsy manatody ny saka raha dikako teny malagasy tsotra. Hoy-tsika hoe na ny fiazana akoho sy ny toyany. Filazana toe-javatra tena tsy hiova mihitsy ireo volan'ireo ka fampitahana avy amin'ny toe-batan'ny biby no anaovana sary teny. Ny saka tsy manatody ary ny akoho tsy manirify. Ity zany ho an'ny afrikanina reto misy anankitelo milaza zato mitovitovy. C'est en essayant encore et encore que le singe apprend à bondir et à grandir. Le fahatelo ny lazaiko, goutte à goutte, le canari se remplit lors de la préparation du vin de palme. Ty faran'ity zany dia hoe mba azahoana le divay alaina amin'le palmier zany dia atao ohatran'ireto goutte à goutte reto ny avy amin'le hazo dia tatazana atao amin'le canari na le ataontsika hoe vilamin'omby nga. Ity raha ity dia mampiasa ataontsika hoe argot aty amin'ny teny ivoiriana zany premier gaou n'est pas gaou, deuxième gaou qui est nyanta. Hira izy io mety fantatsika ihany fa hira izy io. Ka ny dikany gaou dia ataontsika hoe raha diso voalohany ianao premier gaou dia andao atao hoe tsy diso ianao zany, fa raha diso faharoa kosa ianao dia ataontsika hoe vendrana, ngambany mety hoe mahadikany io. Aloha zany diso indray mandeha aloha mbola tsy maninona, fa raha mbola manao le fahadisoana fahandrony ianao dia zay zany no atao hoe tsy mety sonja. Ozy ny malagasy, ny maty indray mandeha leo ihany, fa ny maty fanindroany tsy tantsy. No mbalabary dia masy no mitena io. Raha indray mandeha no misambo-bary ka tsy mahazo, aza mandoro ny fantambary. Indray mandeha ve no mantavary dia andevy tsotro be. Zay zany no mitovitovy amin'ireo zavatra. Taikenina zany no nentson'ny japonais io toetra manao zavatra tsikelikely io ka makany amin'ny famehezana ny traikefa anankiray. Mety tsy ho tratra indray andro ny tanjony fa mila mandeha tsikelikely. Izany no afatra fonosin'ireo volan'ireo ankoatran'ny hoe mirakitra anatra hoe fahin-javatra ihany koa izy ireo. Farany amin'ity vondrona iray ity dia ozy ny afrikanina hoe si tu vois une chèvre dans le repère d'un lion, aie peur d'elle, de la chèvre. Ozy ny malagasy hoe izay miaraka amin'ny amboalambo dia amboalambo. Ny fotoana sy fiarahamonina iainanao no mamaritra sy mamefy ny toe-po sy fomba fisainanao amin'ny ankapobeny. Ko mahaiza mifidy izay ho namanao mba tsy ho amboalambo toa azy ianao, hoy ny malagasy.
eo koa ny osy izay biby malefaka tsy atahorana mihitsy kanefa raha maraka amin'ny liona izy dia tokony normaly lafatra ianao hoy ny afrikana. Ty zany mbola misy amboara anankiray indray dia l'œuf ne danse pas avec la pierre. Tovy tsisy valaka amin'izay ny malagasy ny atody tsy miady amam-bato tsy mbotry ny araka ihany ka adisa vao ifanary. Ny hevitra fonosiny dia mila mitovy iaho ireo satria ny atody sy ny vato dia tsy mifandanja mihitsy. Marikely fotsiny le teny fa ny afrikana miteny hoe mandihy, ny antsika kosa malagasy miteny hoe miady ny atody sy ny vato. Ny anjareo zany hoe tsy afaka miara-mandihy akory ireo. Ty zany misy anankiray koa izay fampiasan'ny afrikana matetika mihitsy dia ny hoe en présence de la tête, le genou ne porte pas le chapeau. Asa azontsika zany fa hoy ny malagasy hoe ny tany manatompo ary ny teny manakasina. Mananjoky afaka olany teny ary ny mananjanjy afaka olany entana. Zay ny hevitrio ohabolana afrikana io ny hevitra fonosiny zany manamafy ny asin'ny teny ao amin'ny afrikana sy malagasy ireo volana eo. Ny ray milaza fa hoe raha mbola eo ny loha ray aman-dreny zany ohatra dia tsy ny lohalika zandry olona ohatra ny mitondra ny satroka ny teny zay. Zay zany ary anankiray koa dia ny hoe l'homme jeune marche plus vite que l'ancien, mais l'ancien connaît la route. Le jeune marche plus vite que l'ancien, mais l'ancien connaît la route. La sagesse est une graine qui se récolte auprès d'un veillard. C'est un nène africain, nène malagasy kosa dia ozintsika hoe miantitra antitra ihany. Fa raha ny tanora vanto mandondona ny antitra aza morotevana tsy fantatra izay anjera aloha. Rehefa antitra dia manoro fahendrena, rehefa tanora dia mandray ilay fahendrena. Maneho ny fahendren'ireo efa ela nitezana teo amin'ny fiarahamonina ireto tsy lalao teny reto. Milaza fa na manana ny hery aza ny tanora dia ny zokiny efa niaina ela ka mahalala kokoa ka mendrika ny hamoana. Pour qu'un enfant grandisse, il faut tout un village. Fanirina akondro, ny lava manalokaloka ny fohy, ny fio manotrina ny lava. Akoho mikotoborona, kobokoboina tsy amin'ny teny, avela ihany zazana nasatra. Asa tsy dia tena misy tsony angamba na any ambanivohitra moa mety mbola misy amin'ny fiarahamonina malagasy ny fitaizana. Fa araka izay teny amin'ny afrikana io dia ny fitaizana dia iombonan'ny rehetra ka na dia olona teo tanàna tsy ray aman-dreny ilay zaza mivantana azy dia mandray anjara amin'izany fitaizana daholo mba aolombanina azy any aoriana any. Ty ny tena farany samihafa ohabolana samihafa ty zany colère de mer ne passe pas la nuit. Zay zany dia hoy ny malagasy hoe adiny mpivady azo atao tratrandro maraina. Ny hevitra fonosiny dia aravony aingana ny adiady mety hisy ao an-tokantrano mba tsy ho lasa fery-mandoro. Ohatra lainy eto ny mpivady fa toy izany koa ny atezerandeny amin'ny zanany amin'ny voalazan'ny ohabolana afrikana ary azo hitarina amin'ny fiarahamonina manontolo moa zany. Faharoa amin'ity rondrony ity dia la pauvreté sans dette dépasse la richesse. Ozin'ny afrikana dia hoy ny malagasy hoe aleo roa madio tsy arahantsetsetra toy izay hena matavy arahin'ny lomboroma. Ny malahelo tsy ananan'olo-tosa ho ny tompoko no miantsena miadana ihany. Mahaiza mionona amin'ny ananany teny ka tsy sanatria sary-piasa ranga mba tsy hisahirana any aoriana. Jereo ny ohatra malagasy amin'ny milaoka roa madio, roa matsatso zany, tsy misy tsetsetra, tsara kokoa no ny hena matavy arahin'ny lomboroma. Ny afrikana milaza fa aleo mahantra toy izay manan-karena betrosa. Quand les éléphants se battent, les herbes sont écrasées.
io ngamba dia fatatsika ny mitovy amin'io amin'ny teny malagasy izy mivady ny miadika ny ankizy no voapotsipotsika. Ny hevitra fonosiny sy ny zavatra fahita amin'ny lafitenina zanak'olombelona ny fonon-kevitra entin'ny fomba fitenenan'ireo ny goavana ny lehibe ny mahery ny fandonaka ny madinika ny ahatra eto ho an'ny elefant ny ankizy ho an'ny malagasy no miaritra izany. Izany anankiray ho an'ny afrikanina qui avale une noix de coco fait confiance entièrement à son anus. Manahirana koa zany malagasy milaza fa hoe aza matoky tena loatra toy ny antsy bezarany, aza matoky fahaizana fa misy ny vitana sy ny anjara. Eto zany tsara ny manana fahatrikisa-tena fa jero ihany ny fetra mety ho tratran'ny herinao. Dia zay no ataontsika hoe fampiarana ary ohabolana vitsivitsy nataontsika anio androany. Ka eto zany dia anjarantsika rehefa avy eo rehefa tapitra ny teny no mba mamorona izay mety ho an'ny malagasy amin'ity ohabolana afrikanina iray ity izay milaza hoe soulève la charge jusqu'au genou et on t'aidera à la mettre sur la tête. Soulève la charge jusqu'au genou et on t'aidera à la mettre sur la tête. Rambazonareo raisiny zay dia ataontsika ohatran'ny kilalao kely zany rehefa vita ny teniko. Io zany dia tsy mbola misy eto fa raha ny hevitra fonosiny moa dia ohatran'le ny ohabolana frantsay mba misy an'io apio ny tenanao dia Andriamanitra hanampy anao, apio aloha ny tenanao fa hanampy anao ny manodidina anao. Zay ny anjarantsika zao. Misy anankiray koa anjarantsika eto zao. Ce que le vieux voit assis, le jeune ne le voit pas debout. Ce que le vieux voit assis, le jeune ne le voit pas debout. Eto zany ny hevitra fonosiny ohabolana eto dia ny fahasamihafan'ny antitra sy tanora raha eo amin'ny fahalalana ny fiainana ny jerena. Satria le antitra na mipetraka ary izy ile mipetraka izy fa le tanora na mijoro ka tsy mahita nitany. Zay zany. Eny tompoko, saotratsika na niema ary nakafy-mino hatramin'ny farany fa amarana sy anao fehiny ny tenako. Raha amarana sika dia zao nazo entina mody. Fantatsika ny asin'ny teny. Ny teny izay akora fototra nandrafetana ny ohabolana. Izany asin'izany ny tokony amehezana sy amelomantsika hatrany ny maha-zava-kanto ny ohabolana toy ny fankafizantsika ireny hosodoko na hira na dia sy ny toy izany ireny. Fantatsika koa zao fa tena fitaovana azon'izao tontolo zao ifandraisana ny ohabolana haingo sy ravaky ny kabary ihany koa. Tsy salasalana fa anisan'ny masitsivana niraisin'ny UNESCO tonga ny kabary ho aretsaina iraisam-pirenena sady sapaitanana ny kabary ny ohabolana. Anisan'ny masitsivana zany ny ohabolana amin'ny faneken'ny UNESCO ny kabary toy io. Farany hitantsika teo amin'ny fampitahany fa na dia samy hafa zany filazan'ny ohabolana dia kapokiray ny hevitra sy ny fahendrena fonosiny. Fitaovana iray mety ahomby ny fahafantarana ny amin'ny hafa fa indrindra isika ty ivelan'ny nosy. Mipetraka ihany koa nefa zany amintsika ny tanindrazana. Izany moa dia mba ho fitadiavana indray ilay soatavina malagasy mitady ho very eto amintsika. Efa voalaza ny ramatoa Asina teo tamin'ny endriny hafa ity zavatra lazaiko ity dia ny hoe trandrao ny fahendren'ny hafa hanamafisanao ny soatiavina malagasy. Fahendren'ny hafa na eto-toerana any tanindrazana na koa any anaty ivelan'ny nosy. Indrindra moa araky ny lazaina ihany koa fa tena efa miof ratsy endritsika amin'izao fotoana izao kanaka volotany lokaka. Misaotra tompokila ary mankasitraka tovovavy ampanetritena na nolorana izay. Misaotra tompoko. Reto zany ny fanovozan-kevitra alaina teo dia averiko aminao ramatoa Asina ny teny. Misaotra tompoko. Misaotra indrindra an'Andriamatoa RAMAMONJISOA Charles Emile isika nanolotra ny tapany faharoa tamin'iny velakevitra iny izay tena mahaliana tokoa
ary nahitantsika zava-baovao sika ampiasaina amin'ny fanaovana ataontsika hoe entina mampanankarena ny fahalalantsika aloha voalohany indrindra nefa koa azo lazaina fa azosika ifampisarana amin'ny manodidina ihany koa satria hitantsika zao fa azo atao tsara ny mampiasa ny ohabolana eo amin'izay toerana misy antsika na aiza araky ny voalaza teo mba ampanankarena ny voambolana malagasy afahantsika mahazo bebe kokoa ny sotoavina ny fahendrena eo amin'izay toerana honenantsika ary mino fa anamafy ihany koa ny fifandraisantsika ny fifangatiavana amin'ireny mpiara-monina amintsika ireny na aiza misy azy koa sitraka sitelina no atolotra anao Andriamantoa RAMAMONJISOA Emile ary hoy aho hoe amin'izao fotoana izao zany dia mba atolotra any amintsika rehetra koa ny teny ary dia misokatra ny ady hevitra tokoka dia makasitraka antsika rehetra toko sy ny fanontaniana na ny fanamariana mazava ho azy sotra toko ny tenako moa dia tsy hitako zany na sady mpisorona afo no mpanolotra fa dia tsy hita moa izy ity fa dia araka ny hoe ny adidy ao ny loloavina ao ny sakelena ao ny vimbinina ao ny babenaka dia andeha re ataontsika rahantsika menakavy eto le izy araky ny fiteny hoe lohabarandasa izy ity fa tsy misy inona akory sotra ndrena toko zay te handray teny tompoko dia tonga dia ataontsika hoe asa nanaovantsika azy mandray teny avy hatrany sa manahoana sa nangatanana sa zay mety eo dia zay ataontsika dia mety aby tompoko ka akasotrana indrindra hitako eto ny zoky ranjatoery miarabanao Andriamantoa ranjatoery alala asa raha misy teny hoentinao tompoko amin'izao fotoana izao dia akasotrana indrindra tompoko toraka izany koa ny hafa zay handray teny dia asaina ampanajana sy ampitiavana isika rehetra tompoko sotra indrindra Misaora tompoko nanolotra ny teny dia manantitra ny fiarabanantsika rehetra manatrika sy mandray anjara amin'izao takalo dinika AMOROM-PATANA amin'ity Asabotsy ariva ity izao mitodika manokana amin'ny zareo any Côte d'Ivoire aloha fa dia arabaina ary mirary soa anareo Côte d'Ivoire na tontosa dingana lehibe teo amin'ny fiainan'ny fikambanana dia mirary soa an'Andriamantoa filoha lokatsaka ny atotosan-dava ny andraikitra izay sahanina fa tamin'iny fotoan'iny moa tena niezaka nanaraka fa efa tratralina izy dia tsy vita intsony nanaraka nisy dia lana tsinina fa teo ihany zay fa tsy nahatra hatramin'ny farany dia mirary soa indrindra koa dia ampitao amin'ny namanany ny fiarabana araka izany faharoa manarakaraka an'izay mialatsiny ny tena fa efa teo amin'le tapatapany faraparany tamin'ny famelabelarana nataon'Andriamantoa Ramatoa ANDRIANARISOA HASINA no tonga tato tokantrano ny tena nanaraka n'le izy nisy ampahan-javatra voaray tsara ihany aloha araka izany fa dia isaorana ankasitrahana anareo rotonta izay misorona afo tamin'ity androany ity ary zay le mahatakalo ifanakalozana azy manakarena ny zavatra nambara teo ary ny hevitra moterabary misy ny olazaina fa sitraka indrindra raha ohatra ka mandray anjara ny hafa aloha fa dia mankatelina mankasitraka indrindra sotra tompoko eny ary tompoko atsika ny teny tsisy miteny ve sao misy sao tena tsy azo mity zany ka tsy hita izay olazaina efa mino afa-tsy izany akory tena zavatra nahaliana ny nataonareo rotonta teo tena zavatra iny Ramatoa Francine manangatanana izy eny tompoko ohatrany hoe ohatrany hoe mitehiteny satria faly voalohany indrindra aloha dia misaotra ny brofo be mikarakara nyity takalo dinika AMOROM-PATANA ity ny fotoana ary somary manahirankirana hoe anarana an'le izy fa tsara nefa le izy ary alako tsy indrindra fa za aloha ny tapany voalohany teny dia tena tsy tratra koa efa famaranana zay vao tonga fa le tapany faharoa aloha tena nafinaritra ary atsapako fa
mifono fahendrena daholy ny ohabolana ary hitako hoe entina afaka anatsarana fiainana sy itezana ny taranaka faramamidiny. Zay aloha ny zavatra voaraiko tamin'ny fiampianarana teo ka dia mbola mamerina hatrany hatrany ny fisaorana amin'ny fikarakarana na ny moronana nyty takalo dinika amorom-patana ty ary mampilisika hatrany hatrany anareo izay mizara ny fahalalana aminay fa tena fahasoavana hatrany hatrany ho azinay rehefa manatrika ny takalo dinika amorom-patana ka misaotra indrindra tompoko. Mikasitraka tompoko. Ya, dia makasitraka Ramatoa Francine amin'izany teny fisaorana sy fankahirezana izany eny tompoko, hafa indray. Ya, Ramatoa Nini Randrenaly La Réunion zany eny tompoko. Afaka miteny ianao sao dia mbola tsy mandeha micro. Mare mily ngamba micro azafady to. Mbola tsy eno. Tsy eno tompoko. Sao dia leo amin'ilay ordinateur misy no mbola tsy mandeha. Jereo kely any amin'ilay mpanao configuration. Azafady indrindra. Zay. Iny ary tompoko Zay. mamirina fitenenako misaotra betsaka nanome ny fitenenana dia manatrika ny arabo antsika tsirairay avy zany manatrika eto dia maneho fisaorana feno koa an'ireo mpisorona afo izay nanazava tsara ny momba ny le ohabolana zany tena nazava tokoa. Fa ny tiako fanamariana ataoko zany hoe raha le hoe ohabolana afrikanina sy ohabolana malagasy zany ny eto dia hita hoe misy itovizany be dia be ny hevitra finosiny. Fa ny antony ve tsy ohatra ny hoe misy fifandraisany ihany ny afrikanina sy ny malagasy ohatra no mahatonga izany satria raha ohatra zany hoe ohabolana frantsay ve na ohabolana ny firenen-kafa ve mety hisy ifandraisana ohatr'izay koa amin'ny ohabolana malagasy. Zay zany ohatrany hoe mba ohatrany hoe fanamariana kely tsetsatsiaritra fa ny malagasy ny afrikanina moa amiko ketretako ohatrany hoe misy raha iraisana ihany any amin'ny fahafantarako azy. Saotra tompoko. Andriamatoa Ireo Mpisorona koa manangan-tanana, izy moa toa mbola ao anatin'ny fahatapahan-jiro mihitsy ny fahitako azy zany. Tsy maninona Ramatoa Andrianasoa Hasina resiko ny fitantanana lisy dia tena mankasitraka anao indrindra tompoko fa dia zay ny hoe mananjoky sady afaka olanetana afaka olateny tompoko na afaka olanetana ialanatsy indrindra fa dia naorina daholo le izy. Ya, mahirezanao Andriamatoa Ireo Mpisorona fa dia niresakisika mazava fa ianao anatin'ny maizina fa alefa soare. Misaotra indrindra tompoko, misaotra indrindra satria samy eto an-tany raha raha vao hitako misy fitongilanana ihany ny avaradrano sy ny any atsimondrano satria ato anaty maizina amin'izao fotoana izao imezany namako avy any Benelux ahako fa dia mankasitraka mankatelina indrindra anareo mianadahy, tena mahafinaritra ary nahitan-javatra vaovao. Tsy fanontaniana ny fanamarihana kely, tsy hitako izay azo mety hamaly azy angamba na ny namako Charles Emile na Ramatoa Hasina Andrianasoa na eo koa ianao Andriamatoa Mpahi-tantara. Misy zavatra manala sara kely ka apetrako hoe inona moa tompoko no mety mahasamihafa na azo anavahana ny ohabolana sy ny ankamantatra. Ny zavatra fanamarihana kely tazako mantsy teo ka sadaikatra ny amaly
no anao azy hoe akamantatra ve zay sa obolana satria ankamantatra nafantarako ilay teny anankiray. Zay angamba no ataoko satria tena anaty maizina tanteraka fa dia tsy hita fa kelikely sisa dia hiala atao anaty maizina angamba. Misaotra indrindra to. Aloha ngamba mamaly amin'izay ianareo. Fantaniana roa zay. Dia miroso manaraka tsika avy eo. Isa no manomboka Andriamatoa Charles Emile. Andao anao Ramatoa Hasina manomboka azy. Eo toizako. Tsy dia nisy hoe izy teo ny zay fandrindransika moa mety daholo fa dia arak'izay atongavany eto zany no raha raisiko ilay fanontaniana avy amin'ny La Réunion raha tsy diso izy iny satria ny avy amin'ny Ramatoa Francine moa fanamariana faneom-pisaorana izay tena ankasitrahana tokoa ka dia manome hery toko reny teny fankasitrahana sy fanehoana ino moa izy teo sady misy fifaliana hoy ianao anatin'ilay izy no misy fankasitrahana ka dia misaotra ny atoko. Raha ny fanontaniana avy amin'ny Ramatoa avy amin'ny La Réunion Ramatoa Randrianal Claire dia hoe misy mahasamihafa hoe raha na misy fitovizany hoe maromarona koa satria mety nisy tantara iombonana ny Afrikanina sy ny Malagasy ataoko tsika fa tsy lavina angamba izay ary tsy mety hoe isika sy ny Afrikanina ihany fa raha oharina koa voatenin'Andriamatoa Charles Emile atao anatin'ny fanazavana eny hoe misy ifandraisantsika koa amin'ny faritra Azia iny indrindra ny faritra Azia Atsimo Atsinanana. Raha mikasika ny teny aloha izay dia efa mazava ho azy. Io moa ataoko hoe mba anisan'ny faritra iray faritra geografika izany no tiako lazaina izay nanaovako fikarohana mandritry ny taona maro atao hoe nipetrahana mihitsy aza mandritry ny taona 5 na 9 tany hoany nivezivezena taorianan'izay ankoatra ny fandraisana anjara amin'ireo velakevitra iraisam-pirenena zany. Fa raha iverenako ilay fanontaniana hoe ianao hoe raha ohatra kosa ka raisitsika ny Frantsay na ny asanga zany ny Alemana na ny ohatran'izany zany hoe zareo somary aty amin'ny lafiny andrefana zany moa ve mbola hita ihany izay fifandraisan'izay. Ity ngamba netiko mamaly azy ary tena valiny ankapobeny ataoko hoe ambongadiny no etiko ilazana azy dia ny hoe na iza na iza olombelona eto ambonin'ny tany dia misy ilay antsoina hoe fahendrena izay iombonana. Io moa no entintsika mandika an'ilay hoe sagesse universelle na les consciences universelles zany hoe ny olombelona manerana an'izao tontolo izao na ahoana dia misy fototra iray iombonana eo ary izay no tena manamarina tsika malagasy nahita an'izay mihitsy matoa teny hoe ray moa iny atao anatin'ny fanadihadiana nentina endrika manam-porofo ary na ny tenako na Andriamatoa Charles Emile dia samy nampiasa ny ohabolana hoe ny olombelona raha fitorana dia toy ny ladi-boatavika raha ihany zany. Dikan'izay zany na aiza na aiza faritra eran'izao tontolo izao misy olombelona na dia misy efa ny fahasamihafana eo amin'ny fomba mampahendrena izay ataontsika hoe voafehin'ny hodidina izay misy azy dia misy ao anatiny eo lafika ary izay lafika izay natao hoe fahendrena raha ny tena marina satria ny fomba zany dia ilay endrika ivelany izay mety hiova araky ny vanim-potoana araky ny hodidina ohatra ny hodidina misy ala sy ny hodidina tany ay ohatra tsy mitovy ny hodidina eo amin'ny fitondrana ihany koa mitondran'olon-tokana andeha ataontsika hoe raisitsika amin'ny teny hoe ny teny tsadina ny teny kifehy lehibe dia tsy mitovy amin'ny fitondram-bahoaka eo amin'ny endriky ny fokon'olona ohatra izay nisy tamintsika tany Madagasikara mbola misy endriny ihany ankehitriny saingy efa nisy fiovana ihany koa ka raha izay no ataontsika hoe banky tokana dia ny amaliako azy dia ny hoe ao amintsika olombelona rehetra izay fahendrena iombonan'izay na iza misy atsika ka noho izany na misy azy ny fahasamihafana araky ny toerana dia ao ilay fahendrena ary ity ngamba no ohatra etiko mandray azy asa moa na iza ny nindrana tamin'izy fa hoy ny ohatra nomen'Andriamatoa Charles Emile atao hoe sarotra ny miteny ka avadibadio impito aloha ny lela izay vao miteny. Teny frantsay koa miteny hoe avant de parler tourne la langue 7 fois. Asa moa na hoe fandikana aingana dia aingana ve izay arabaka teny iza ny nindrana ninona fa dia samy mampiasa an'izay nefa isika. Zay ngamba no etiko mamaly azy ka raha mahavaly ny fanontanianao zay Ramatoa Randrianal. Mahavaly tompoko fa misaotra indrindra. Akasitra tompoko. Asa raha ho raisin'Andriamatoa Charles Emile ny fanontaniana faharoa na ifandromonantsika ihany fa tsy dia misy fanampiny kely angamba alohan'ny hidirana fanontaniana faharoa amin'ny favoateny dia
Ataoko hoe miteny lango masony vary ihany satria misy manana fahaitan-tara isika eto dia ny andriamatoa Nzatoery zany fa ny tantaran'ny afrikanina sy malagasy dia mifandray tokoa ary na ohatra sika niainga avy any amin'ny sasany ao Madagasikara niainga avy any amin'ny Azia tsy matsinana andresany io dia nandalo kely tao Afrika atsinanana tao ihany aloha zay vao tafapaka taty amin'ny nosy Madagasikara. Zay zany lazaiko hoe zahay mipetraka aty amin'ity tany be Afrika ity dia mahita fomba maro itovizana ary tena hoe fomba malagasy mihitsy zany zay indraindray moa amin'ny toerana sasany zany ity tena mbola voatazony azy any antsika zay lazaiko zay manomboka very. Tegna manana biby kely fanazavana ny eton-dranomasina teo momba ny hoe fifandraisan'ny afrikanina sy malagasy tsy amin'ny volana fotsiny ihany zany fa amina fomba fampanao sy ny sisa sy ny sisa. Raha tantara kely fotsiny hoe nasain'ny olona tamin'ny tonga taty amin'ny mango fahoriana afrikanina zany dia ny salasala be mihitsy fa zany teny hoe tsy haiko zany amin'ny fomba ty. Dia ozy le olona anankiray teo hoe atovy amin'ny fahaizanao azy fa dia natao ohatran'ny fomba malagasy izy rehefa nijerena taty aoriana tsisy mahasamihafa azy mihitsy. Zay zany tsetsatsetsatsy aritra momba ny teny filohery ny fanontaniana filohery marina tokoa fa ataontsika hoe teo amin'ny fampitahana angamba izy nahatonga le fanontaniana hoe indraindray misy sariteny zany tsy tena obolana zay aloha dia marina mety ankamatatra kory ary mety ataontsika hoe tsy misy ahiteny moa teo tamin'ny ahiteny nizatra nytenena teo fa natao malalaka zany izy ary matoa natao iny dia zavatra ataontsika hoe fanomboana ihany fanomboana mba hitadiavantsika zany amin'ny tany rehetra zay misy atsika zay fahendrena finosiny obolana eo amin'ny tany izay. Misy zavatra tena tsy azo mihitsy raha ohatra hoe obolana Europa atsinanana ohatra misy manana obolana tena tsy azo mihitsy raha tsy mahafantatra le anao amin'izy ao amin'le tany zany ianao. Ka zay lazaiko hoe fanomboana ihany iny fa natao malalaka le izy ery ary natao ho fanomboana ka azatsiny raha ohatra mbola mifangaro amin'izao fotoana tsy tena obolana tokoa izy fa sariteny. Soatatry fa mahavaly zay Ramatoa Andrianarisoa Hasina. Misaotra indrindra nanome ny teny toko anampy kely anoy marimarina koa ny teny voalazan'Andriamatoa Charles Emile teo. Raha tena dinihana raha resitsika amin'ny fomba malagasy, amin'ny fomba fampianarana tiako lazaina, ny fomba nampianarana taloha ny malagasy. Ny afrikanina mino fa tsy dia lavitra an'izay kory satria araka lazaintsika teo misy tantara iombonanao, misy tantara iombona anatry ny ela satria rehefa dinihana nge raha tany amin'ny atao hoe fahagolan-tany zay tsy voafaritry ny fotoana intsony dia nisy atao hoe vondron-tany anankiray le Gondwana hoy ny filazan'ireo mpahay tantara sy mpahay jiografia azy taloha ary talohany eny aza dia nisy le ataony hoe Pangea io le Pangea zany ohatran'ny tambatra tao daholo mihitsy ny tany rehetra dia avy eo nisy fivakisana atao anatin'ny antapitrisany maro saingy isika afrikanina sy zareo amin'ny faritra Inde iny mbola tafatambatra aloha ary Amerika Atsimo tao anatin'ilay natsoina hoe Gondwana. Ka ny tantara mbola tsy tena voatrandraka hoe hatrany ampiandohana, hatrany Andoharano araky ny filazan'ny mpisorona feto araky ny fahafantarantsika azy rehetra fa vao manomboka tsika mandeha tsikelikely mijery miverina ny Andoharano ka isy fotoana maro mety tsy ho tratratsika izao fa ampitaitsika amin'ireo taranaka mandimby ny fitrandrahana ny tantarantsika, ny fandraisantsika amin'izareo afrikanina, ny fandraisantsika amin'izareo arabo, ny fandraisantsika amin'izareo any Amerika Atsimo, ny fandraisantsika amin'izareo any Azia Atsimo sy Atsimo Atsinanana. Fa raha hiverenana kely le resaka teo hoe inona ny fandraisany ny obolana ny akamantatra ny angano sy ny sisa rehetra raha ny tena marina ngereo dia atao ireo natao hoe andeha ataontsika hoe taranjanga na ataontsika hoe karazana dingana zay narafitry ny taolo malagasy nampitana ny anatra. Ka ny anatra eto tsy le hoe moral akory hoe aza manao an'izao na aza manao an'itsy fa ny hoe zay nampitana le fahalalana, le fahendrena zany. Ka natao araky ny ambaratonga taona izy io. Raha ny fahazoko azy aloha ary eto ny zoky Ranjatoerana namarina an'izay izay mahalala manokana momba ny tantara fa ny tenako moa dia any amin'ny teny no anaovako ny fitrandrahana dia izao. Rehefa teraka ny zaza efa manomboka mibadabada eo
dia efa mpanononona izy, ampanononona ataony ankanonona zany amin'izay zavatra manodidina azy, ampianarina azy ity hazo, ravinkazo, tany sy ny sisa. Iny zany mbola vao mianatra miteny mihitsy ilay zaza amin'izay fotoana izay. Saingy rehefa mandeha tsikelikely eo dia efa azo atao amin'izay ilay hoe eo amin'ilay ankanonina eo zany dia mandeha ny ankifidy. Izy zany manavaka hoe ty asa ataontsika hoe ravinkazo, ty vata. Efa mahay manavaka an'io izy dia efa mahay mitombo zany ilay voambolana ao an-tsainy ilay zaza, dia efa mahay miteny izy, efa mahay mifandray amin'ny manodidina azy izy. Dia rehefa ampy, andeha atao hoe ampy ny voambolana izay nomena azy ho ampiasainy amin'ny fifandraisany amin'ny manodidina azy io, na ny ray aman-dreniny izay na ny zaza miara indray mihira aminy, dia mitombo ihany izay ka dia ampianarina izy. Ary matetika moa dia ny antsika tsy nisy hoe nandeha nitany nakany an-tsekoly fa araka ny voalazantsika tamina velakevitra anankiray natao teto dia hoe eo amin'ny AMOROM-PATANA eo. Izao tsy ataontsika izao zany, saingy ny antsika moa ny fatana dia atao hoe any an'eritreritra any ihany, ny mahatakalo dinika AMOROM-PATANA, ny takalo dinika AMOROM-PATANA satria everitsika fa misy fatana io izay mamana ny fotsika ary mampitambatra antsika rehetra ao anatin'izay hafanan'ny fatana sy ny hafanan'ny trano ary ny hafanan'ny fo izay. Ka eo ny ankizy no ampitanana izay anatra izay, zany hoe ampitana amin'ny fahendrena mba hafahany ho tonga olom-banona ary manomboka any amin'ny farany izay kely indrindra izay. Dia hoy isika teo ny ankanonina dia mandeha amin'ny ankifidy, inona ny tianao izao zay izao, dia milaza eo ilay zaza. Rehefa miakatra indray dia amin'ny ankamantatra, inona ary zany? Eo zany tsy misy zavatra rofidiana intsony fa tsy maintsy mahita ohatra ilay zaza, mahita valiny azafady, inona ary zany. Dia rehefa miakatra ambaratonga manaraka indray dia efa tonga amin'ny ohabolana arak'ilay hitantsika tamin'ny androany iny. Dia amin'ny ohabolana efa misy fehezanteny ao, efa misy sariteny ao, efa misy ohatrohatra ao, efa misy fanoharana, misy fanoherana ao daholo izao endri-teny. Zay ilay nataon'ny professeur Simeon Rajona hoe figure de style. Ohatra hoe hitantsika ny parallélisme, hitantsika ny allitération, hitantsika ny alliance de mots, zany hoe teny mifanohitra. Everina fa mifanohitra nefa misy hevitra iraisana any amin'ny any ambadika any, ary mahapaka tafapakatra any amin'ny vololonaina zay fahafantarana izay hevitra izay na mifanohitra ireo na mifandray. Dia rehefa tafakatra eo amin'ny ohabolana dia tonga ndraiky eo any amin'ny haiteny, ary ny haiteny nefa dia mampiasana ohabolana be dia be. Saingy ny fomba fampiasana ny ohabolana dia efa misy akingana ary mitaky farany tatsaina lalina andeha lalina atakarana ny heviny. Dia mbola hitantsika ihany koa ny anatin'ny angano sy ireo endrika samihafa anehoana ny fahalalana amin'ny alalan'ny lova-tsofina. Ka izay rehetra izay rehefa dinihana dia mifampitohy daholo, mifampitohy ireo rehetra eo fa araky ny sokajy-taona, araky ny fari-pahalalana, ny faritsainy ny olona no entina mampita ilay hafatra dia ny fahalalana, ny fotom-pisaina sy ny fahendrena zany. Zay no azoko lazaina tompoko. Mino aho fa zoko ranjato hery dia anana ho lazaina mihitsy momba an'izay ka dia kasitrahana indrindra tompoko. Eny tompoko, ia, miaraka ny volaniko terem-piandohana dia misy ny holazaina fa tsara raha ohatra hoe metsika fitenenana ihany aloha ny hafa, mbola manana 10 minitra mahery eo tsika. Raha misy manan-kolazaina dia manangan-tanana izy dia miteny maneho hevitra na fampizara arak'izay mamety. Tiany tonga amin'ny hoe mitsora fa lava ny farafara, mitsinja fa malalaka ny kianja. Iva manangan-tanana to. Iva Andriamampandry avy any Kanada. Miarabantsika rehetra misaotra nanome teny satria tsy teny ihany fa zany hoe tematy fa ny teny ihany indray mandery hoe tsy apika-barany raha tokony izy tokony fandrombaka mihitsy aza miteny eto fa tsika tokony tsy olany hevitra zany tsika, tokony fandrombandrombaka mihitsy aza miteny eto fa mankasitraka fandraisana anjara ny tsirairay avy aloha izay efa mandray anjara sady efa manomboka mihamafiditra hatrany. Na moa zany fanentanana foana mampirisitsika zany handray anjara foana rehefa misy ohatra zao satria zay matakalo dinika AMOROM-PATANA izy ity fa tsy hoe izay zatra efa miteny eto foana ny lasa zatra miteny dia nareo le hafa mba miaraka eto sika nefa tsy miteny mihitsy dia lasa ohatra mba sanganehana ihany zay na te hiteny aza lasa ohatra ny hoe zay ve ny tompony izy ity sa tsika rehetra fa tsika rehetra ny tompony izy ity dia manentana hatrany foana. Faharoa fanentana tiako atao efa mba nisy fito sa valo zany zao ny fenetra misokatra. Za manentana foana moa zany hoe sokafo fenetra nareo, sokafo fampianarana izy ity, fanabeazana izy ity
alohatsika mifampiresaka amin'ny vantana ohatr'izao fa tsy na le mpisorona hafa zany hoe bagaga ihany izy miresaka amin'ny olona tsy fantatra ve sa mianatra amin'ny azy tsy fantatra zany ny fampiresahana eto ohatrany zay zany fanentanana tiako atao fanontaniana anankiray fotsiny mapetrako fa za moa tsy tena mbola salama tsara fotany vao tonga ty an-tany zany tonga dia tratra ny gripo mahery dia le hoe zavatra ty fotsiny voaresaka foana amin'ny ohabolana zany ny atao hoe fahendrena tsy ny ohabolana ihany fa amin'ny fomba mampanao rehetrarehetra zany amintsika malagasy nisy fampitahana teo amina afrikanina dia mahafinaritra be nanaovanareo mianadahy azy teo tena tsara be daholo le fandalinana sy nanaovanareo anazy ny fanontaniana tiako apetraka fotsiny dia hoe isika hoe misy mieritreritra hoe io fahendrena resahana io fa tsy haitsika malagasy ankehitriny no mandray anazy io fahendrena netiny teo aloha reo sa io le fahendrena iainantsika io ny ainandreo teo aloha reo voaresaka foana fa tena io ve mety mampahatra tsy matafavoakantsika amin'izao fotoana izao fa tena mbola mahantritsika ary tena tsy mbola ho tafavoaka raha mbola ohatr'izao tsy haitsika ve mandray le fahendrena ny ainandreo teo aloha sa ahoana fa voalaza hoe manana fahendrena malagasy kanefa hafa fomba fandraisantsika azy hoe zay le fahendrena iainana zay ve zany mampahatra antsika zany tsy tafavoaka tsika sotra tompoka karohana lalina dia lalina no amalinan'izay eny tompoko ya manaraka sa tonga dia amaly ary nareo raha sirekao raha matoasina aleo anomboka dia fenonao raha misy tiampy ary mino fa tsy misy soampy mihitsy ny zavatra ho lazaiko fa lazaiko araiky ny fomba fieritreretra misaotra ny iva nametraka zay fanontaniana zay fa mahafonja kokoa ny fijeriko azy dia toy izao misy zavatra tsapatsika amin'izao fotoan'izao dia le voalaza atao hoe mahantra ny firenena ny fiarahamonina tsy misy mandeha amin'izay loany ny tafapakatra any amin'ny fianakaviana zany miady sy mifandramatra sy ny sisa ka zay ny zavatra tsapa ankehitriny dia fantatra zany fa misy inona ny tena antony petraka mihitsy le fanontaniana tsy fantatra aloha raha fijeriko azy ny tena antony fa mety fifamenon-javatra maromaro ny mety ho antony na ny resaka fomba fisaina sy ny sisa zany ka tsifitra amin'izay fa mamaly ny fanontaniana ao hoe manino tsika amin'ny volana no resaka an'io fahendrena sy ny sisa io foana dia amiko le izy andao atao hoe tsy fitiavana ny hoe fiarahamonina taloha sy ny sisa zokinany miteny an'izay atao amin'ity TVA ty hoe tandremo lasa ho passéiste ianao dia passéiste tiany lazaina dia tena ohatran'io zany mandala le fiarahamonina tamin'izany andro zany sy ny sisa ary hitako hoe marina le izy fa tsy tena izay le izy hoe le zavatra atao tamin'izany zany no tena lafatra sy faratapony ny fahendrena zao kosa nefa misy zavatra heverina ary mety ho antony le valim-panontaniana teo hoe manino tsika ny toy izao amin'izao fotoan'izay misy zavatra naharitsika misy zavatra noheveritsika tsy hoinona ary misy zavatra tena hoe nalaitsika tany amin'ny hafa ka mety zay zavatra zay le fahendrena ho tedavina zany ary zay zavatra zay fijeriko azy fantatsika zay nampianarina tsika zay ny ataontsika hoe ny tateoriana angamba ny mety hoe mila mbola ampianarina fa tsy ohatrany hoe tsy miavitsika le izy ka zay no mahatonga miteny hoe mihevitra tsika na tsy miteny ary hoe le fahendrena nisy ny teo aloha zay ohatrany nandrindra ny fiarahamonina ho tsara hatramin'izao zany tsika dia mety hoe tsy hoe amerina an'io tsika fa farafaratsy alaitsika zay tsara amin'ireo dia ataotsika zay mampety azy amin'ny vaninandro ankehitriny asa mety misy ampahana valim-panontaniana mety ho azonao raisinainy eny amin'izay anazy raha matoa Andrianarisoa Sotrandrina tokony nanome teny kely ihany koa ngamba manao nampy satria rehefa tena andiny ary tena miala tsiny atoko fa tena
tratran'ny atsika ka tena sahirana mihitsy ary mbola ialako tsina teo amin'ny fanolorana ny velakevitra fa misy fotoana angamba tsy nazava mihitsy izay teny lazaiko satria tena mafy dia mafy le kohaka ary farina ny feo ka dia tena ialana tsiny be dehibe toko. Raha ndray io fanontaniana io izay tena ataoko hoe fanontaniana goavana fanamariana moa avy amin'ny namantsika Iva Andriamampandry avy any Kanada izay akasitrahana indrindra fa nisy ny mavitrika indrindra izy eto amin'ity TDA ity ka dia akasitrahana izay ary ataontsika hoe fanentanana ny hafa ihany koa namantsika no nataony ka dia tena mahasoa zany toko. Raha ny fijeriko manokana ary tena ialako tsiny fa hoe goavana dia goavana araka dia teny Zokiranjato hery teo le fanontaniana dia satria misy zavatra atao hoe misy tantara no diavin'ny firenentsika ary raha resaka firenena moa isika dia isika mianakavy ihany eo izany hoe ireo razantsika sy izay isika nandimby aty aoriana natao hoe firenena fa tsy izy akory ka andeha atao hoe hiezakitsika hijery ilay toe-javatra tsy hanamary tena nefa koa tsy handiso tena naratsy tena tahaka ny omby antsika hoy ny fiteny fa mba hiezaka hijery amin'ny maso tsy miangatra nga raha azo atao izay zavatra izay sarotra ihany moa izay satria miankina amin'ny tena le izy ka sarotra ihany milaza hoe amin'ny maso tsy miangatra fa andeha nga jere hoe jerentsika hoe inona no zavatra nitranga tany amin'ny firenentsika na tonga antsika ho tahaka izao mazava ho azy aloha fa nisy zavatra nitranga teo amin'ny tantaram-pirenena izay ataontsika hoe na tonga nanozongozona nga raha ny tena marina ary natonga fivakisana teo amin'ny tantaram-pirenentsika dia ny fanjanahantany zany tsy ho raisiko atao hoe ahoana moa filaza sy mialatsiny fa tsy hitako le teny malagasy raisintsika hoe prétexte nga ataontsika hoe raisitsika hoe io zany no akaiky indrindra ka dia ataontsika hoe ialana bala hoy ny fitenin-jatovo amin'izao fotoana izao hoe satria tsika voazanaka dia toy izao raha ny tena marina tsy isika rery akory no voazanaka fa maro dia maro no tany ny firenena teto ambony tany no voazanaka ary ohatra vitsivitsy ihany no raisika ohatra hoe ry zareo vietnamiana nefa raha mihoatra aminy tsika amin'izao fotoana izao aiza ho aiza no misy atsika zareo indonesiana izay ataoko hoe nananako fifampikasoana mandritry ny fotoana maro dia voazanaka nandritry ny 400 taona zany hoe tena taranaka mifandimby any 100 taona zany misy taranaka firy ao anatin'izany saingy izao ny zavatra voamarika rehefa nitonga tany any fanerasera tamin'izareo nianatra ny teny nandalo ny fomba mampahendrena izay misy hitoviziny amintsika dia izao tena ahoana no filaza azy tsy mitsanga menatra izy amin'ny indonesiana azy fa tena irery ihany zany amin'ny fomba rehetra na amin'inona na ny fiteny dia zareo misy mihoatra ny asa ataoko hoe 5,000 sy raha tena hoe isaina nisy ny nosy amanal no misy atao hoe misy mponina nga dia teo amin'ny 500,000 eo ka sarotra ny manambatra izany isika tompoko tsy misy afa-tsy andeha atao hoe boriborina io manahirana io ny ao nilaza hoe 20 ao nilaza hoe 80 fa tsy isika kosa ngamba tsy hatratranyizany 500,000 foko izany akory rehefa tena dinina saingy izao andeha ataontsika hoe tsy menatra tsika mijery ihany koa ny lesika misy amintsika malagasy fotoana angamba izao tokony hifoazana amin'izay zavatra izay ary hijerena anarenana ny tsy mety hijerena ny lesika ary ihany koa hitazonana izay mety anatsarana an'izany ary entina ihany koa atao hoe mifandrindra amin'ny vanim-potoana iainantsika ka sanatria zany tsy hoy aho hoe tsy fanebahana fa hoy aho hoe andeha anana fahasahiana itsika hijoro afaka anavaka ny vary sy ny tsiparifary ko ariana ny tsiparifary ary tazonina kosa ampitomboana atao lasa toy ny varizato antsokotra ny tsara ao amintsika tsy hiditra amin'ny ankapobeny fa hoy fotsiny hoe andere tsy hanao valalanambo fa ny tompony indray no tsy tia fa isika izao indrindra isika pikabary amin'izao fotoana izao isika mpanabe amin'izao fotoana izao ny tokony hanana izay fahasahiana izay hoe ny anao izay tsara asehoy amin'ny hafa fa tsy ambaka ianao akory ary asehoy amin'ny hafa fa sa mimena amitaha amin'izay rehetra milaza azy ho zavatra eto ambonin'ny tany malagasy zay ihany tsotra tompoko sotra tompoko maraparanantsika azy nanangatana ny Andriamatoa Mazambe Daniel ometsika azy ny teny dia
hiteny rehefa avy eo angamba tsy mampaninona mety mba mianta kely maka minitra kely vitsy orinany amin'ny enina angamba dia tsy dia mampaninona zay. Ary matoa Daniel Mazambe anao ny fitenenana. Ya, misaotra nanome fitenerana. Ela tsy dia mandray fitenenana loatra teto sady tsy dia arina loatra. Fa ary tsy ataoko lava mihitsy nanandro satria hitako foana koa ilay fanentanana nataon'ny Iva sy ny sasany. Fa raha zaho manokana zany hitako hoe amin'ny fomba fisainako manokana zany hitako hoe fanipaka be mihitsy zany le zavatra ataontsika eto zany. Aleo tonga dia tsoroko. Dia indraindray zany ohatra sadaikatra zany za amin'le hoe sao dia hitondra fanafitohinana amin'le hoe kolotsaina malagasy. Dia aleoko zany manaraka fotsiny aloha dia sady mandinika zany mijery. Raha ohatra fotsiny hoe raha azo avy amin'ny fotoana iainantsika zao fa niditra fotsiny androany noho ny amin'le hoe raha ny résultat ny vokatra ny mahatra tsika zay aloha. Dia raha ohatra zany hoentina amin'ny fisainana lojika dia misy antony. Dia fiteniko matetika foana moa amin'ny namana rehefa miresaka hoe rehefa mba tsy mahay ianao dia farafaratsiny mba mangalatahaka. Farafaratsiny mba mianatra hoe ohatrany ahoana moa nataon'ny olona reo na ry firenena izay tafita reo. Ny olona nery zareo ka lasa resaka zavatra betsaka mantsy aho. Ny olona efa mifanenjika amin'ny teknôlôjia na izany indoneziana tenentsika zany miazakazaka amin'ny teknôlôjia. Ny antsika dia mbola tsy haiko hoe tsika zany mbola varimbarinan'ny zavatra mbola lavitra any. Dia raha ohatra ny fahendrena malagasy ane zany no arahana raha resaka hoe zoky olona sy ny sisa tsy tokony andro rajoelina ane zany filohan'ny repoblika tsika satria zandry olona azoko. Nareo zany hoe fa tsy amin'ny vanim-potoana izay tsony tsika amin'izao fotoana izao. Dia raha ohatra indray hoe ny izay elany atezana tsy haiko ny ray aman-dreny zany manana traikefa izy ny mahita lalana. Dia za hoe raha ny dadabeko hoe alefako aty Norvège zany zao dia izy hoe mahita lalana noho za. Dia za hoe arakaraka ny contexte sy ny zava-misy angamba le izy. Dia be da be zany zavatra azo ohatrany hoe azo ametrahana fanontaniana, zavatra malasa saina raha oharina amin'ny vanim-potoana iainantsika zao amin'ny kolotsaintsika. Dia izay mahatonga anahy somary mangingina aloha teo hoe fa hiezaka ihany na tsy izany hoe hitondra fanaohevitra na dia hoe somary miborioka azy. Misaotra tompoko. Eny tompoko, dia misaotra ny havantsika Daniel Mazambe amin'izay teny nataony izay satria misy oetreretina tokoa zany ary tena fanontaniana fototra mihitsy zany satria taratry ny fisainana misy amin'ny ankehitriny mampanontany tena ny amin'ny hoe mbola ilaina ve ny miainga amin'ilay fototra nentim-paharazana ilay fahendrena taolo. Zay zany raha adika ho endrika petrakolana na problematika izay zavatra nambarany teo zay. Ka izay ny ataoko hoe ny savalalana kely amin'izay zavatra izay no amaranako ny teny izay ho ataoko. Fa ny zavatra tiako ambara zany misy zavatra vitsivitsy amaranantsika azy. Voalohany aloha ilay mikasika an'ilay hoe tanimboanjo efa nohazavainy ny ramatoa ANDRIANARISOA HASINA ilay fanazavana nataony rainifina fa iny mihitsy zany tena fototra ilay teny ary andrenam-ponomerina tena nampiasa betsaka an'io fametrahana ny voanjo. Misy faritra ndeha atao hoe sikajin-javatra anankiroa nametrahany an'io. Misy ilay nantsony hoe mpiandro vava-tany. Teo amin'ny fanotantara ny fanotaram-panjakana nataony andrenam-ponomerina zany dia nisy olona napetrany ho mpiandro vava-tany. Ireo dia matetika vatan-dehilahy no mambady aman-janaka izay tena izay mihitsy no andraikiny mpiandro vava-tany. Ary ireo olon'ireo nefa rehefa mipetraka amin'ilay toerana izay nametrahany azy dia tsy afaky nijanona iankina fotsiny amin'izy mpanjaka fa namelo tena. Dia namaritra an'izay fomba nivelomany ireo. Efa misy amin'ireo olona ireo tsy hoe namantantany foana fa efa faritra izay efa nisy mponina fa ireo zany napetrany teo. Zay le sokajy voalohany. Fa misy sokajy faharoa dia ny hoe rehefa nitatra ny velaran-tany azo nandrenam-ponomerina dia nandefasan'ny olona ireny hanajary azy. Ireo zany tsy dia hoe mpiandro vava-tany akory fa tena hoe natao vahoaka amin'ilay toerana mihitsy, natao mponina amin'ilay toerana mihitsy
Ary raha ohatra ka ndray ohatra sika nge tsy de zavatra mifakaiza amin'izany ohatra ny hoe rehefa azo nandrenam-ponomerina imerina tsimy taty oriana ny taona 3 sy 700 zany intelo nanihana moa Antananarivo merina tsimy zany io resako koa vao afaka teo ambany fehezany Andrenimbotsimarofy dia nametrahana andrenam-ponomerina ny voromahery nisy koa ireo lesokajin'olona samy hafa zay napetrany teto ary ny zarazarainy samy manana ny faritra nisy azy ireo olona ireo ary dia ireo tena ny teneniny mihitsy hoe tsy mahazo miverimberina any avaratra antsony kanefa manana fahasandrazana any any fa tsy de hoe mahazo mivezivezy any zavatra sahalala amin'izany izy de nanajary an'ireo toeran'ireo zay zany no anamafisako an'iny. Ny faharoa ilay momba n'ireo le loharanon-kevitra mitodika manokana amin'ny Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile ny amin'le hoe le loharanon-kevitra eny namina Ramatoa ANDRIANARISOA HASINA koa aza misy amin'io le hoe ohabolana Zava-kanto vita amin'ny teny io dia azo heverina hoe fahalalana fototra mihitsy no azontsika tovozina ao amin'ny bokyny Navaonina samy navoany eny famaky azy le hoe ny ataony miverina misy fandalinana lavitra be ao anatin'izy io tahaka izany koa ny ao amin'ny bokyny Simon Rajaona le hoe Zava-kanto vita amin'ny teny misy fanazavana tsy fanazavana ohabolana fa fandrasarasana ohabolana miainga amin'ny sary teny kanto ao anatiny efa anatsidika teo ihany le izy hoe ny parallelisme ny gradation sy ny sisa ary reny anefa de ampiasaintsika pikabary andavanandro zao kanefa tsy fantatry ny maro hoe zay nge le gradation zay nge le parallelisme zay nge le ellipse zay nge le prolepse sy ny sisa ohatran'izany le izy ka mila ianarana koa zany reny ho antsika pikabary ahafahantsika mifehy azy ka tena mampiasikasina n'le fahaizantsika mifehy n'ilay ohabolana tahaka izany koa ny bokyny Bakolo Dominique raha miara-manana hoe de ohabolana hainteny efa tena voazavanao tsara teo le antanatohatry ny firosoana makany amin'ny faratampony amin'ny fahaiza miteny teny hoe hainteny satria le nambarany n'Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile teo le hoe izy mivadiny miady ka ny ankiziny voaporiporitra iny zany ankamantatra fa ny ankamantatra no mivadika ohabolana ny ankamantatra zao de hoe inona ary zany minamenaka tsy mety matavy valiny lahinjiro de zay no mivadika ohabolana avy eo no hoe aza manao tahaka ny lahinjiro ka minamenaka tsy mety matavy sahalala amin'izay le fivoaran'le izy zany de ny fampiasana an'izany mitambatra no mitondra makany amin'ny hainteny dia misy entomody moa sa fanazarana nomen'Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile teo tsy voaraiko tsara moa le anankiray fa le faharoa ny tena voaraiko teo le hoe ny azo manakaikikaiky azy anga de ny hoe kalinantitra ka ny antitra ihany misy koa le hoe antitra mikalo ka ny antitra ihany misy kely an'izay koa le izy de efa voazava ny Ramatoa ANDRIANARISOA HASINA teo le hoe ny ohabolana ne tena mampiseho le fahendrena iombona zao tontolo zao fa zay nahatonga an'izay hevitra hitoviny zay zany mila anaovana fikarohana mihitsy hoe ahoana raha no mahatonga ny hevitra mitovitovy hoe nisy famezivezena fanaisana ve reto olona samy hafa reto sa tena saina mitovy fotsiny zao raisikotra zany zao le hoe ohabolana afrikanina anankiray satria afrikanina ndraisantsika teo hoe mba hampitafy ny olona rehetra de mijanona tsy mitafy ny fanjaitra hoe mba hampitafy ny olona rehetra de mijanona tsy mitafy ny fanjaitra de misy mifandraika hevitra amin'izany ety amin'ny ohabolana malagasy hoe dombolomanompo tahaka ny fandraka na koa hoe mitatatra ao andrain'le zafy misy endrika tahaka an'izany le izy raha mandray ndraitsika hoe ohabolana sinoa no hoe zay namindra zay nahavita namindra tendrombohitra de nanomboka naka ny vato tsirairay taminy ohabolana sinoa zay fa mifandraika ty amintsika malagasy hoe nerikerika mahatondradrano de tahaka izany koa hoe fomba fiteny frantsay hoe tel père tel fils de mahitsika ty malagasy hoe fitatra rainy ka sadasada ny zanany zanaky ny goaika fotsy tenda zany hoe misy zavatra iombonana
mampirahevitra ilay an'izao tontolo zao eo amin'izay lafin'izay ka tsy afahantsika tena miteny hoe tsika rery ny tompon'le hevitra na le fahendrenana tahaka an'izay. Ny farany moa alohan'ny farany le hoe mampahatra antsika sy ny le teny fanontaniana avy amin'ny iva Andriamampandry ny fiheverako azy dia hoe tena misy fototra lalina be io le fahantrana io. Ny fahantrana mantsy misy endriny anankiroa amin'ny fandiniako azy. Ny voalohany dia le fahantrana materialy, le hoe trano tsy zarizary, fitafiana rovotra, ankoatran'le lamaody indray moa iny zany, ilay sakafo tsy lavorary sy ny tahaka izany, iny le fahantrana hita vatana. Fa misy le hoe fahantrana ny saina, ka io le fahantrana ny saina io miseho amin'le hoe faneketsika n'le zava-misy hoe sika moefa zao ka atahoana fa dia zao no anjara, zao no lahatra. Fomba fitenikeo amin'ny mpianatra aho moa hoe lasa manaiky an'izao ny fisainan'ny olona hoe dadabe nahantra, dada farahitiny, zaza ny fadiranovana. Lasa miampita zany le zay fisainana izay dia lasa tahaka ny miraviravin-tanana tsy afa mivoatra intsony. Ny tena fototra ilay fahantrana izay io nefa dia le tsy fahalalàny malagasy amin'ny ankapobeny mihitsy hoe izy zay le fihiziny zay zany, inona no maha izy azy hoe fanahoana izy no tsy maintsy ny an'ny vahiny foana no raisiny vao tafavoaka izy. Kanefa misy harena tokony ho tovoziny ao anatin'ilay tantarany, ao anatin'ilay fomba mampanaony, ao anaty misy zavatra fototra zany ao zay ahafahany mandroso. Ary zay mila fikarohana izay. Ireo le firenena voatanisitsika teo, Japon, Indonésie, Vietnam sy ny Chine indrindra, ireo tsy nandrosondroso fahatany fotsiny tamin'izao fa nampiorona ilay fandrosoana tandrify azy sahaza azy tamin'izay le maha izy azy zay. Dia ny sinoa afaka nandroso izy fa mijanona ho sinoa. Ny vietnamiana afaka nandroso izy fa mijanona ho vietnamiana. Ary ity teny ity dia teny nambarany Kozinsy, mpampianatra ny Rain'Andriamampandry, izao ny teniny hoe ianareo mpianatra malagasy ty ambarany ity zany, aza maimaika ny ovaza mitoera ho malagasy. Ary dia niraisy ny profesora Ratsimamanga izay zavatra nampitaina tamin'ny Rain'Andriamampandry zay dia nambarany hoe ho malagasy mandroso fa mijanona ho malagasy. Eo zany tsika izao, ho malagasy mandroso fa mijanona ho malagasy, zany hoe tena adidisika ny mitrandraka hoe inona ny zavatra atsika iorenana ao anatin'ilay maizy atsika ka anorenana an'izay toe-pandrosoana izay hialana amin'ilay fakana tahaka be fahatany fotsiny aty zero. Zay moa mbola adihevitra angamba mety hoe takalo dinika AMOROM-PATANA hafa anay zay, ary zay no mahatonga anay sy zokinala zany amin'ny fotoanana hevitra eto fisarihana izay tsika mandeha mikaroka mangaroka ny any amin'ny sain'ny razana ny ahafahantsika mahita hoe inona no mbola tokony hoentsika miorina. Fa nefa tsy tokony iorenana intsony moa araka ny teny Andriamatoa Daniel Mazambeto dia efa avela zany ny zavatry. Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny takalo dinika AMOROM-PATANA manaraka dia lohahevitra entina mirahalahy eto ny hoe ny tonga mionkina ao amin'ny fanambadiana ao amin'ny kabary am-panambadiana, ny tonga mionkina ao amin'ny kabary am-panambadiana. Santionany kely fotsiny hoe nahoana sika no manome valopy, reny valopy isan-karazany reny, inona ny fototra irenany, inona ny dikan'ireny sy ny sisa. Betsaka amin'ny mpikabariny tsy mahafantatra an'izany akory dia entin'izay zavatra izay. Le resaka nentin'Andriamatoa Daniel Mazambeto eo azontsika anokanana dinika manokana mihitsy, lohahevitra anankiray manokana mihitsy, ary dia irina mihitsy izy handray anjara amin'izay zavatra izay, na hoe izy mihitsy aza no angatahantsika aloha hitondra taridresaka dia miaraka amin'ny fanakalo hevitra tsika. Ahoana ny hevitry nga Daniel Mazambe amin'izay? Tena tiako mihitsy zay manao taridresaka karazana hoe 10 minitra na ohatran'izay araka hoe ohatran'izao fijeriko azy dia misokatra ny adihevitra aorian'izay. Saotra indrindra. Tsy 10 minitra akory aza fa 20 minitra na ohatr'izany valampatra tsara ianao amin'izay fotoan'izay. Dia mankasitraka mankatelina re tompoko, mankatelina mankasitraka Ramatoa ANDRIANARISOA HASINA, Andriamatoa RAMAMONJISOA Emile, mankatelina tsika rehetra izay nandray anjara ato amin'ny takalo tamin'ity androany ity, ialana tsinykely ny fioaran'ny ora zareo mpitantana ao amin'ny lafin'ny teknika ao. Zaho moa zany mamarana azy sa mbola
misy mamara anazy raha matofolo sa ahoana ny to mamara anazy ianao za zany mamara anazy eny tompoko eny ary tompoko dia anterina ny fankasitrahantsika rehetra fankatelemana ty moa ny tonga ny hoe faradia ao avaram-patana farahetsiketsika hiditra-trano fararara torimaso ary ny farany teny tahaka izao dia ny firarintsoantsika sy ny fifanaovam-beloma dia samy soavatsara amintsika menakavy tahin'Andriamanitra dia fanome fotoana indray amin'ny alahady 7 ny volana Desambra raha tsisy ny fiovana any lakotsiny any zokin'aly fa zay ro lasa miraikitra tamina fotoana tsy azo ny alana tamin'ity androany ity sy tavaboaka misy fa za moa mbola afaka naketo ihany dia makasitraka mankatelina reo tompoko izay mitahin'Andriamanitra.